Ao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Dia miarahaba anareo indray nareo izay vahiny eto fa iandraso zay mi-rouler. Miarahaba anareo zay mi-roule loatra koa zany. Miarahaba anareo, miarahaba anareo, aleo mifandimidimy ary e. Miarahaba anareo aho izay tonga eto an, dia mifandimidimy. Dia iza no hiteny momba ny hiteny momba ny resaka loholona, zay malaza zao. Angamba zay no miteny mikasika ny loholona satria za no efa avy tao ka efa tena mahita satria zanak'omby tsy miara-domano no resaka antenimierandoholona, zay no resaka resako nareo. Ka dia voalohany indrindra miarahaba an'ireo loholona izay voatendry ary miarahaba an'ireo loholona izay voafidy. Izay voafidy moa zany dia mbola hifidy amin'ireo izay voatendry ary ireo izay voatendry kosa dia mbola hiara-hipetraka amin'ireo izay voafidy. Dia ahoana ny fahitanao ny fandehan'ny fivoriana sy ny momba ny antenimierandoholona, ny resaka isan-karazany? Izany hoe zavatra fantatro dia ohatran'ny hoe raha ny resaka fiandrana mikasika ny fivoriana manaraka ny ampandriana dia androany zany ny andro ivoriana voalohany an'ireo loholona ireo. Ireo loholona ireo zany dia olona misy loha mazava ho azy ary olona mieritreritra tsara. Ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy, ny toeram-pivoriana dia mazaka olona eo amin'ny 200, 300 eo, nefa ry zareo zany dia 18 fotsiny, dia zay ny tena tsara indrindra, voahaja ny zesta barera satria dia misy seza 16 manelinelina ny olona anankiray rehefa mivory, tena tsara zay. Tena zay tokoa ry ny resaka barrière moa, ny resaka nalaza koa ny resaka letchi, iza ny resaka momba ny letchi? Aleo zaho no hiresaka an'izay satria izaho no avy any atsinanana ary mahafantatra ny momba an'izany. Misy ny favokarana, misy ny collecte, misy ny soufre, misy ny fanondranana, misy ny quota. Ary fantatry ny ankizy ankehitriny ny dikan'ny quota fa ny quoti quota dia hoe mikôty dia manangom-bola. Ka inona no azo ambara momba ny zay letchi izay? Ny tsotra no lazaiko, ny nahita tsy naka, ny naka tsy nihinana fa lany tsy naka ny zavatra. Ny manangona tsy mivarotra, ny mivarotra tsy mihinana fa ny mihinana mividy lafo. Azonao ve izay? Tsy azoko. Rombo. Eny e, tsy maninona. Ianao koa rombo foana amin'ny farany. Iza ny resaka momba ny kapoaka? Mazava ho azy fa zany resaka an'izay. Tena sady tsy lava be ny resaka ataoko na resaka kapoaka. Tena tsotra ny teneniko anao. Vidim-bary miakatra, ny kapoaka misoloana. Tsy maninona izany raha misolo ny kapoaka midina vidim-bary. Fa zao nefa ny lazaiko anao, resaka vidim-bary zany, kapoakako zany. Kapoakako zany. I feel good! L'imitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taksibe. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Orange. Ah, moa ilay solomaso tsy mahita lavitra ity nanaovako ity ity. Hitako ny hafahafa ny tsinjo lavitra. Ah, ah. Ity ny arona. Ho anareo izay mihaino dia tsy mahita ianareo ah, fa ho anareo izay mijery dia indro ny arona. Ee. Ah, izy ity moa izany karazana hoe kara-panondroko izy ity ah. Raha satria araraotina ihany ny zavatra mampahafantafantaran'ny olona ny tena dia mba voaboaka eny. Nankaiza ny aronao? Io. Ao anatin'io arina io misy an'ilay zavatra le niresahako tamin'ny omaly. Miarahaba Salama Radoky. e, salama daholo. Garoda. Eh, ampatsifinao fa mivantana fandaharana fa talata tsinona ny andro a. Raha te hanaraka mivantana an'izany nareo dia midira ao amin'ny pejy Facebook ny RDJ 96.6 na eo amin'ny YouTube RDJ FM 96.6. Izahay kosa dia hiezaka haneho ho anareo mihaino fotsiny fa tsy mahita sary ohatry ny ahoana ny kisarisary ato. Amin'izao fotoana izao dia ato anatin'ity efitra ity izahay izay miloko mangamanga, tena hita mihitsy hoe mbola tsy nisy bandy niankina nampakatra tongotra. Rehefa madio ny rindrina dia Hay mbola ho asiana zavatra mihantona moa izany ireny zavatra fotsifotsy ireny dia eo ihany koa ny fofon-doko izay efa afakafaka, afakafaka ny fofon-doko. Za moa ato izany manana désodorisant pomme izay hatramin'izay nampiasako. Sao tsy ato nedala? Tsy ao koa nedala. Ny ankoatran'izay dia tsy hitako ny nalehan'izay l'hydroalcoolique-ko dia tsy maintsy mba mividy koa zany rehefa mivoaka avy ato, ary ny cache-bouche koa dia ity, ho anareo izay tsy mahita fa mihaino dia zany ny feon'ny cache-bouche zany, zany, henonareo zany? Ie, toy izay sy toy izay ka dia miarahaba antsika rehetra, ao ny teknisiana mampita mivantana Rakay, Rakay moa zany dia lakile-n'ny sary. Dia ao koa izany Ray Antsa izay vontosana anatra kanefa dia mbola madiditra ihany izy. Eo moa ireo vahiny ray aman-dreny lehibe tao anatin'ny Feel Good izay tsy hanadinoana ny lohahevitra hafa. Dia miarahaba antsika. Makafoka fa tsy haiko hoe manino. Ay, vao talata ve dia efa makafoka? Tsy olana, angamba mbola kafoky ny faran'ny herinandro angamba izany tavela izany. Nareo ilay mpanao asa ara-batana toa anay rehefa faran'ny herinandro ve mahatsapa hoe talata maraina vao tena reraka? Fa ny alatsinainy ohatran'ny mbola taitaim-bombona. Ah, taitaim-bombona ny alatsinainy. Ohatry, ary n'inona nampidiniko le any? Le arona. Ato ary misy dokam-barotra maimaimpoana tsy miteny hoe tapenako ny niova manga tanora ny tavoahangy. Hoe nipotraka le etikety? Tafapotra ve? Hay, aza tsy nipotra mihitsy le Tsika teo a. Ah, fa ny eny io fa mangamanga ny tavoahangy. Eny tsy maninona iny fa mipoitra kely ohatran'izany moa izany reny izany ny sendra mipotraka. Solomasoko ity ary teny Andravoahangiko. Jerefo io solomaso teny Andravoahangy ny ordiako HP any. Ah, ho anareo izay miheno ka tsy mahita sary moa izany dia indro no aseho eto amin'izay amin'ity maraina ity Ragodara le resaka omaly. Omaly izany. Ah, le izy moa izany tompoko a. Ny fampisehoana an'ilay boky dia voalohany indrindra entina milaza amintsika hoe enim-bolana taorian'ny nivoahany tany Eoropa. Eoropa no lazaiko izany satria hoe ny pays eoropeana francophone no mamoaka rehefa misy an'ilay ohatran'izao, ary ny aty amin'ny ranomasina Indiana tahaka ny Nosy Maurice sy La Réunion izay vao haingana koa vao tamin'ny fitomboan'ny taona koa vao tonga tao. ny boky. Ny anehoana azy sy aseho dia efa niresahana omaly ity boky ity ho antsika izay miheno fa boky bande dessinée izy ity. Izany hoe bande dessinée tahaka an'ireny hoe Tintin, ireny hoe Astérix, ireny hoe Blueberry ireny. Izy ity ao anatin'ny fandaharan'ny mpamoaka boky dia ao anatin'ilay boky hoe BD fiction. Izany hoe raha ho an'ny mpijery film dia manatonatona ireny Avengers sy ireny hoe Seul sur Mars ireny. Ho an'izay mahafantatra an'ilay mpanoratra ilay atao hoe HP Lovecraft dia mpanoratra zavatra surnaturel be izany Lovecraft. Ray aloha mba novakiako fa saika niongotra hatramin'ny saika niongotra hatramin'ny voloko ny namaky bokin'ny Lovecraft iray. Howard Phillips Lovecraft no omem-boninahitra ao anatin'izy ity, de izy ity zany an mba faly ery aho satria zay vao nandray an'le izy ohatr'izao, ny niara-niasa tao anatin'ity zany an dia misy rangahy atao hoe Motus no tompon-kevitra amin'ny tantara dia Ery Shinato ny manao ny sary, ny nitondrako azy androany zany an mba hampisehoana ny sarin'ilay izy. Faharoa manarak'izay a, ilaina ihany ny mankalazalaza ny zavatra tahaka an'itony sao dia variana amin'ny kapoaka sy ny letchi sy ny volamena fa mitohy ihany ny resaka kolontsaina sy ny asa tanana. Asa tanana izy ity satria araka ny resaka nataoko omaly, raha mipoitra ny sary dia mahatsapa hoe kely ny tena satria ilay fotoana nanaovan'ilay mpanao sary an'io dia nandritra ny enim-bolana ary raha ho an'ny mpahay bande dessinée dia planche 70 no. natao ao anatin'ilay izy. Ankinanko eto ihany ity dia isaky mipoitra dia mbola saiky latsaka izy ity, dia tsy voavakiko satria mamaky pejy anankiroa ako asy la resa maly raha maky tsy azoko mihitsy le tantara. Nena le lohany le ao am'le le ao amy sisin'le le le vao manomboka. Le am'le vao manomboka. Vao manomboka ohatra Ay, le mahafinaritra anahy. soratra. Ah, le le izy moa resaka zany. chasse, le Le izy maîtresse. moa zany de miarahaba antsika ay rehetra. Moa le teny Salama. fanolorana. Dada. Tena tsara, ohatrany hoe tsara be zany mamaky Eh, an'le izy de ah, miverimberenako zay a. mivakina kely. Misaotra antsika. Zay ny fiarahabana ho antsika rehetra. Dia Salama. miarahaba anao daholo izahay a. Miarahaba antsika rehetra. Ny mpihaino sy ny mpankafy rehetrarehetra, miarahaba. Fa raha ohatrany Tsy hoe le anato sary mety izy fotsiny e, tsy anato izy. Fa raha le Anaty raha sary ery. fotsiny jerena ry goty, de ohatrany hoe misy fiovana be tampoka zany mandrapatonga sary fotsiny manko no navadiko nandrapatonga tany amin'ny farany tany Ah, amin'ny pejy faha-70 tany. Zany hoe Misy ny fomba fivoarana hitantarana be ny izy. zavatra ohatrany tony zany a, dia toy izao: Erisina toa dia mpianatra tao amin'ny EMAP teny amin'ny 67 hectares izy a, de efa mpankafy manao sary hatramin'izay, ary izy dia manipulateur d'objet moa zany hoe ny tanany zany, raha ohatra ka hoe menao baoritra na menao sachet na menao taratasy. Misy karazan'olo ohatry zany manko, de ozy ianao hoe anamboary sarina soavaly ako amin'ity sachet ity, de manamboatra sary soavaly izy. Ohatr'izay zany ny etomboany. De avy eo izy nanao sary, de noho nanao sary izy de lasa asany moa le izy. De rehefa avy eo a, nifanena tamin'ny toy ny mpanao tantara sy mpamoaka boky tony izy, de ny efa navoakan'ity mpamoaka boky ity mantsy a, de eo ny boky Tangala zay misy tome anankitelo a, de eo ihany koa ry Doa sy ry Paovy, de misy koa ny anankiray zay tsy tadidiko le anaran'le izy. Izy ireo zany a dia mivoaka any ivelany. Ny tombony sy mahafinaritra ary mba mampidobodoboka ny eritreritra ny tena, de ity hoe nanao an'itony zany ilay mpanao asa tanana sy asa sary malagasy a, euro ny karamany, euro. Ary rehefa tena antanina moramora ty ambadika hoe firy euro ny fifanarahana manao ny bande dessinée anankiray, boky ray ohatran'ity, de mangina ny tena na any andafy aza hoe ray volana miongobolo any a, de tsy miteny fa zay fotsiny mba mahafinaritra, satria mafy le asa nanaovana an'ity. Rehefa nivoaka le izy, de mifanojo tamin'ny confinement, nefa ny fomba famarotana ny boky mandeha ihany, ny resaka hoe Amazon, tsy haiko raha nifanaraka tamin'ny Amazon ihany zareo sy ny mandeha par internet zany, de livreny zay kokoa no tena mampandeha azy, satria nisy fotoana na ny fivarotam-boky ara tany ivelany tsy nivoaka. De amin'ireo firenena francophone zany, efatra ny karazana boky nataon zareo hoe coup de cœur, ka ho atosika de hoe engany eo best seller moa ny fiantso azy, hoe be mpividy indrindra engany, satria amy catégorie fiction, de ty Unité Z ty no voasafidy, noresan-dry zareo tamy télé moa zany a. De misy ihany koa ny resaka bande dessinée tsotra, hoe mitantara tantara tena misy ny tena historique, de misy ny mampime, de zay no mba tiana ho tantaraina tompoka. Unité Z ny lohatenin'le boky a. Mangataka sy manantena fa ireo sisasisa mba mivarotra boky tahaka nytony, tahaka ny supermarché, de tokony afaka mba mivarotra ny ihany. De rehefa mamaky moa ny ty fiction zany na ny tiany Avengers ny mahazo e, fa za aloha mamaky aloha zany de tena Lovecraft miongotra hatramin'ny volokoroko, tsy azoko misy le tantara loko. Eny aloha tsy mamaky ala zany a. Eh, miarahaba antsika rehetra tompoko. Miarahaba tsofo a, Motus a, Ersinato a, Unité Z. Le izy any am'le vao Des manomboka bulles misy de dans l'océan, dans tonga de l'océan. ohatrany efa nisy zavatra niseho be zany. Ah, ino moa le nantany Larissa, fa tsy le soratra ny resako, fa misy karazana fepetra napetraka am'le maha Lovecraft an'le izy zany, ohatry zao ny fanaovana ny sary, de miainga, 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 de ohatrany hoe makany an-danitra zany le izy, de rehefa tonga any an-danitra zany le izy a, de ohatrany lanitra ny ao amin'ny farany, ohatran'zany zany ny any. Tsy mety amiko ty boky ty ry se, tsy mety amiko ty fa mampanofy ratsy ahy ty ry se. Za zany raha manofy ratsy ohatra modikodina, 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 reo mieritreritra am'izay tonga ty an-tsaiko le teny frantsay hoe vice sans fin, ohatra modikodina tsy fantatra ne. Ho an'izay manofy angatra zay aloha ny hitako ao anatin'le boky koa, hoe ho an'izay manofy angatra, ka hoe olombelona sy ny angatra, de tonga ny angatra, de vita sary ao le kisarisarin'angatra eritreretina, hoe raha ohatra ka Tena tsy mety amiko io boky io. Ohatrany hoe sady Fa mahita izy tsy horera. Terminator zany. Izy tsy horera akory aloha zany. Izy tsy horera, fa izy zany tonga de mampiseho an'le hery miafina any anatin'ny olombelona e. Sy ny sisa. Miarahaba antsika rehetrarehetra, ary dia zao moa no tena voavelona tao aorian'ny fifampiarahabana natratry ny taona zay nikarakarainy teo amin'ny tanàna. Izy zany raha mise miala tsiny. Araka tantarao fa maly koa nge, ohatrany tsy voatantara mihitsy loatra. Zay ny lalana aloha fampijery boty zany zany. Hitanao am'izany feoako zany. Tanao tsy velona le izy zany fampiarahabana tratry ny taona, hoe marina hoe miarahaba tratry Ray ny taona. Mibosy tsy nanitana ny takisina be tany boto zay aloha ny hitako amin'ny sary a. Eh. Hoe mahafinaritra Fa le izy zany a tena enjana, ady lehibe le izy zany. Ady lehibe. Izao no mahatonga an'iny ady lehibe iny fa taty an-trano vao nieritreritra. Ilay bozaka izay iainantsika manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, izany hoe bozaka ny eo ambany an, ohatran'ny hoe ambony terrain zany e. Fa hitako mampiakatra aingam-panahy be zany an, ny misotro whisky. Ah, tsaroako zay ke le hoe eo amin'ny bozaka. Zay ke le nanontaniana an-dRazamy be hoe bozaka sa synthétique e. Eh, aleo Le bozaka. synthétique aloha mbola tsy hofohako fa le Fa tena bozaka hafa mihitsy iny kilalao nataonareo iny rankizy. Za aloha manontany hoe Larissa ve mandihy de tsy very le zatra anaty very iny? Tsy very le izy. Very iny. Le tanana iny tsy mihetsika fa reo vatan'ireo fotsiny hitan'ny lahy mikofokofoka. Nandeha tamin'ny iraisam-pirenena tompoko ny sarinareo a. Ah, Fa iain zany Ary reo zay ankizy ery reo zany sady Jerosalema no mijery ny sarinareo ko. Hitanao ty Nampalahelo ange izay Hitanao ve ty zava-tsy e? Antanio anie mahandry am'le Jerosalema e. Hitanao ty lokona Tena mampinana feheny zany na be tena. Zany e? Mampalahelo le izy. Mampalahelo be Jereo tsara ty lokona la ino ty harona ty na toy ny akanjony ereky tony. De mieritrereta amizay misy tale anankiray zay atsy a vehivavy. Atsy fa sahala amizao rangahy ty ny tarehan'le izy e. Najanona mihitsy aloha fihetsiketsehana hoe fa inona ny maninona ny tapahana le revy e. Efa midorehitra mena be le tarehan'le tarehan'ny le talehanay zany. Ao antsika mihaino a dia mitantara ny Tantara ny zava-misy tamin'ny- mpiara-miasa RDJ tamin'ny asabotsy. Tamin'ny sabotsy. Eny zany ala kilo aloha. Tsy velona mihitsy izy raha honorara tsy zao e. Tsy velona mihitsy. Nen'ilay ty moa zany a dia nentina manokana tany amin'ny mpitsabo feo a. Fa nahatsiaro anao tokoa izahay tamin'izany ry rahalahy Godo satria teo le izy vao taitra amin'izay le ry tandremo a. Fa raikitra teo le izy ka. Raikitra teo le izy ka. Tody tsara, Ah, tody tsara. Tody tsara hatramin'ny farany. Tokony ny telefonenareo a dia niditra mivantana Niditra tamin'ny mivantana. tanàna mifampiololona dia mba hidirako mivantana Ohatran'ny le izy namana ao. tsara kosa le izy raha honorà. Rehefa tonga teo amin'ny alina Tsara raha le Godo nanaovantsika nampimehy. anazy. Ah, mety tsara. Tandremo a. Ah. Inona e? Tokony mijanona le Misy izy. bandy niteny ratsy tamin'ny Tokony- le- Ah, tandremo a. tsisy niteny le hita tonga dia nitohizan'ny zalahy le izy koa. Ny Ny tena nitarika ny hira taloha sy ny kayamba tao moa dia hifidy. Hifidy ny nampirisika le ataovy Fahiny ny ohatran'ny takoritsika. naninona i Dala iny ohatran'ny amin'ny efatra dia efa manomboka milanja sakaosy. Fa mody aiza iny? Hein? Fa maninona izy nilanja sakaosy amin'ny efatra ariva e? Milanja voankazo anie izy ho atao jus e. Ary ny tany hihaja. Aza mba manala baraka lesy, naka voankazo be dia be teroa ve izy? Ie, hoe ho atao Nefa haingona latabatra ve? Itaosy. Koka letsy ry Goty marina. Ko le izy kosa. Ko le izy kosa hono tsisy hanina dia hohanina. Ny tale ny tale anankiray tale hihaja Tale dia fitantanana oh ny entana. hafanana be mahafinaritra eo mihitsy anaovany le blouson cuir. Efa te handeha koa iny. Dia rehefa Mahagaga nihodina- izy ireo, rehefa eh. nihetsiketsika teo izy miaraka amin'ny fihetsika Robocop 4 Eh. dia nalana indray ilay blouson cuir. Eo zany vao zao vao manomboka mazava amiko le izy le retsy. Fa Mba hainareo moa hoe zany ny anniversaire-ko tamin'ny décembre teo dia ny zanako faralahy nanome anahako fanomezana dia inona no omeny? Asa nga? Blouson cuir. Aiza. Ay le efa nentin'ny lahy teo le izy e. Nentiko teto izy dia nitsoahako teto satria tena Mavesatra. 5 kilao koa e. Hitanao zany. Ya. Ka hozy aho hoe angaha lahy tsy naheno ny tantara dadabe-ny lahy? Zao. Ohatrina moa le Zao manko voalaza ny- amin'le fifosana be ato. Ah, tsy raharahantsika zany e. Satria manko nanomboka tamin'ny 8 ora maraina dia efa Izy nisy koa ny tsy fankalazana fifosana fa tato a. fifaliana e. Fizarana fifaliana. Fankalazana ny fitsingerenan'ny andro naterahan'ny eh, ny président Henri Voatrazana. De taty zany de efa nanomboka niasa ireo Ny herin'ny alokaola. Digré ireo. Ka any ka amin'ny efatra ny sasany ndray de vao milanja sakaosy mody. Ny anankiray nampiditra blouson mainty be glady be zay. Ny andro migaingaina be. Misy Dia ahoana anankiray ry retsy akoroa retsy? Honorà, Ahoana misy tompoko, anankiray zay raha tena nanao baiko moana foana. Iny e. Nanomboka atoandro toandro iny. Mahefa izy le manao hoe. Inona ary ty ry mpiray tanindrazana? Mbola isaky ny alohan'ny atoka dia manontany foana hoe inona no tiany tenenina fa voaantsony foana ny olona tsirairay avy efa betsaka voaantso. Tsy milamindamina mihitsy le le ah ry zareo nandray apéritif tamin'ny valo sasany zany. Tsapako hoe ozy nareo aza alefa intsony. Efa tany Fa tany ihany koa moa no nahitana hoe efa nivadika ho couvert ireo 73 kilos 500 izay nanjavona tany Afrika Atsimo. Ary efa sary le banderola. Tratra le banderola aloha Naka mihitsy fa hivoaka ao amin'ny Facebook eo ihany Antsy le izy a, de fourchette le izy a, de sotro. Sotro. Tantarao daholo indray ny amin'ny Rainibozy fa betsaka koa ny nalaza momba azy. Rainibozy tompoko dia tsofa malailay. Ny atao hoe tsofa malailay a. Sady tsofa mandeha be izy Tsofa rehefa eo mandeha amin'ny- ary tena henjana, nahafinaritra aloha zany a, fa somary ohatran'ny nampalahelo kely zany i Bodo. Io zany tononina mihitsy ny anarana zany eo. I Bodo a. De asa izy io rangaha ty, le bozaka angamba no Tsy nihetsika mihitsy izy. Tsy nihetsika De mihitsy. nanontaniako izy de fa maninona hoe tonga fotoana hozy. Zay no lazainy tamin'io. De Zay ay no eny tsy maninona aloha zany fa tonga amin'ny andro raha andro ratsy zany body tamin'iny de tsy nihetsika firy izy fa zay amin'ny ankapobeny a. Fa izy tsy efa manao pôzy. Manao izy ka. Manao izy hoako zay nijanona teo. Salala amin'izay ny tamin'ny sabotsy a dia misaotra ny rehetra izay nitonga e, nahafinaritra e, tsy nisy ihany e. Itsika ry Goto ohatran'ny somary afa-baraka ihany tsika zany e. Zany somary afa-baraka tsika zany teo amintsika hoe tato amin'ny rivotra zany e. Satria zalahy zay edio zany tonga de nitondra kitapo be ohatry ty de misy lohana gisa vorontsiloza mivoaka eo. Nento zalahy avy any. Eh, tsika ve na mahazo andahy kely na 2500 natolotsika hoe. Dia 500 de Ary le volako re reny zany. Aha. De Oh, le kale le soratra zany. natao tamin'ilay izy 500 tsirairay koa. Zany hoe eo amin'ny 3000 ariary eo. Fa le soratra ange koa tsy soratra volamena. 3000 ariary zany hazan-dala atolotsika anakiroa de 6000 zany e, volantsika sela zany no nanaovana an'ilay izy, ny endry zalahy nefa avy any an, misy arina ohatr'ity zay ny entiny de misy lohana vorontsiloza mivoaka eo. Fa ny aron-dry zareo Ary ara mety vetivety de miova ilay izy, gisa ilay izy teo de lasa. Ah, tena vorontsiloza fa Ay, diso aka, vorontsiloza ilay izy. diso aka. Ay. Aleo efa vidiany zalahy fa ela be na tonga Eh, ho iny arina anareo iny efa mpiara-miasa reraka be io. gisa ny anah no tiako raha ohatra ka gisa raha ohatra ka. Zay angamba Misy vao de misy fanamarihana fotsiny tenen'le bandy eto hoe fa le boky ty iverenako. Tsy mbola misy eto, tsy mbola misy fa zay no itenenako hoe niresaka tamin'ireo mpanafatra boky amin'ireo trano fivarotana lehibe isika. Izany hoe tsy dokam-barotra intsony ny atao raha ny zavatra tahaka an'itony, hoy ilay fiteniko izay fa isika no tokony mba hanana satria Ity moa zany zao ry Goty tsy mbola- amidin-dry zareo mpanota mivantana mihitsy sa sa efa miampitapita mankany amin'ny mpivarotra Io moa zany tiako ohatra hoe rehefa mihetsika machine mamboatra de rehefa avy eo maka anaty baoritra ny mpivaro-boky de misy ohatra ny tahaka an'ireny le hoe Auchan, Fnac sy ny sisa ireny misy de ny tombony efa tao amin'ny Fnac angamba ingahy de rehefa miditra an'le varavarana de io ny boky efatra mipetraka eo anoloana eo rehefa le vao miditra Ireo ny Efa safidin'ny tombony zay. mpivarotra sa Ah, eo amin'ny iray volana 2 volana eo ny safidin'ny mpivarotra sy ny atao hoe éditeur Fa ny teneniko tamin'ireo le mpanafatra boky amin'ireo supermarché eto amintsika izay mbola any sisa aloha tena mivaro-boky ankoatran'ireo librairie lehibe izay afaka mety manao an'izay nefa ireo mirona kokoa any amin'ny resaka raha misoratra masina hoe manafara le retsy raha mba mety ahafahan'ny gasy mba mividy an'ilay izy. Ny tangala aloha zao dia hitako ry amin'ny amin'ny jumbo ary li li ry eny e. Le novokarin'ny zalahy teto? Ah, tangala tsara sary koa tangala Misy tome 3 izy izay amporisihana antsika hoe iza indray ity mandefa sarina gisa ity e? Raha tia goa mba natero iray rangaha fa haiko manatavy azy. Le gisa ny resaka vary sy apompo moa. Mety tsara mihitsy le izy. Tsy maninona ve raha mba miteny vaovao momba le rivodoza Eloise? Eh, tsy maninona mihitsy. Satria misy mangataka manko ny. Iza anaran'ilay rivodoza? Eloise. Eloise. Sa Eloise? Efa nohatra azy Eloise, efa nohatra azy dia Eloise. Fa Eloise le izy mihitsy. Eloise ny fanonony zany. Eh, Eloise, aleo aloha any, aleo Lazao ary, aiza ho aiza izao ny andro ratsy? Tamin'ny 3 ora maraina teo dia tany amin'ny 269 kilometatra atsinanan'ny somary avaratra atsinanan'ny Antalaha no nisy ny foiben'ny Eloise. No nitombo hery izy ka lasa forte tempête tropicale, niakatra ho 90 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny ary mahatratra 130 kilometatra isan'ora ny tafiotra miaraka aminy. Mizotra miakandrefana hatrany izy amin'ny hafainganam-pandeha 15 kilometatra isan'ora. Any am-bavanao koa ilay izy ohatran'ny tsy dia lozako. Milamina be ilay Eloise any am-bavan'i Larissa e. Mamoaka Eloise ny olona amin'izany. Aa. Hiditra an-tanety ao amin'ny distrikan'Antalaha izy amin'ny fiafaran'ny tolakandro na anio alina. Araka izany dia miova toy izao ny filazana mahakasika ny rivodoza. Loza mitatao, izany hoe mena. Faritr'i Sava, Analanjirofo, Bealanana, Befandriana Avaratra ary Mandritsara. Loza manambana, izany hoe mavo, Toamasina voalohany sy faharoa sy Alaotra. Loza fanairana, maitso, Brickaville, Vatomandry, Mahanoro ary Moramanga. Entanina araka izany ny mponina voakasika mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony. Ny mpampiasa ny ranomasina ranomasina amin'ny morontsiraka avaratr'i Vatomandry sy ny avaratra andrefana dia ahitana mba tsy hiandriaka intsony dia izay ny vaovao tamin'ity anio fa 19 ny volana janoary. Tamin'ny 4 ora maraina io. Antalaha, Antalaha, efa eny ambony rano. Antalaha, maheno ve nareo any zao? Tarika fohy eny ambony sambo. Tsy misy fantatra mihitsy izay teneninao. Ah? Raoily, Raoily, Raoily. Zalahy mihaino an'izy Aleo fantany. tapahana aloha fa tsy hay tsy zava tenenina. Ny Na tsy maintsy zay moa ny letsy. fanazavana fotsiny a. Mazava zay ny. Ito. Ity cyclone ity mitondra orana be farak'izay orana be satria raha 30 millimètre cube ao anatin'ny segondra ny rouge, zany hoe ny alerte, izy efa 50 millimètre isaky ny segondra ny orana hoentiny. Dikan'izany a, mitandrema amin'ny fiakarana rano any amin'ireo faritra izay maheno a, mitandrema fiakarana rano. Dia zay no mikasika ny cyclone io, fa misy anankiray ery ambanimbany ery a, izay ino moa zany, tsy tadidiko ny anaran'izy teo. Cyclone hafa. Misy anankiray eo ambanimbany avy any. Ina le ray moa Eloise? Avy any Australie le anankiray zany kapoaka. Azavao fa tsy azoko. HIJK Eloise. Any fa raha mifandona ireo dia aleo mba hilamina. Ny ray ambany be ka. Ny ray any ambany be. Ny antoko mpanohitra mandefa an'iny zao. Eloise moa tsy hamakivaky a. Hamakivaky. Raha ny fijerin'ny manam-pahaizana ny lalana izany dia hitsofoka eo Antalaha farifaritra eo izy a, dia mety mandalo aty amin'ny faritra Antananarivo aty ary mety hivoaka any Maintirano. Tsy mandalo an'Antananarivo izy zay. Tsy mandalo aty Antananarivo fa diso aho ko. Zay le zay le fajirotiny. Tsy fantatra hoe Zozia ny anaran'le cyclone anankiray. H I iza? Zozia. Dia nankaiza I? Eo indray ny tsy fantatra aloha fa ratsy be izany filazan'ny mpihaino antsika azy izany a. I manko zao afovoany a. Eloise. Iza re? Nisy de zay do tsy haiko do. Ka eo manko izany atao hoe faly sahirana isika mahakasika an'io zavatra io alohan'ny hitrangan'ny vaovao. Hitondra orana io dia efa mitsiky izany ny tantsaha satria raha izao faritra Ambatondrazaka izao aloha dia ity herinandro ity ny fetrany a. fa maty daholo ny zanaka varin zareo nefa indrisy raha be dia be indray le rano de mbola ho faty ihany koa zany. Somary Honorine. Joshua hono ny fiteny azy. Joshua. Dia eo zany tsika faly sahirana tsy hita hoe atao ahoana satria raha be dia be le rano a, maty le zanaka vary. Raha mahalafo amin'ity gisa ity hono raha Tiago de gisa avy any Andilamena any raha Tiago raha mahalafo eny izy de mendray tsika. Raha mahalafo ray. Ay, ma miresaha aminay ato amin'ny Facebook ah, dia alefanay any aminareo ny contact ny ndreo le gisa satria ny olona ny gisa ny raha Ny olona tamin'ny krismasy teo ve? Io moa zany safidin'olona io. Vaventy be miandry Paka. Ah, kay. Ie. De ny resaka kapoaka moa nalaza moa iny. Miakatra Omaly ilay aloha izy zany fa nahita diso an'ilay aza. izy ah. Za hoa tsy mandà hoe tena misy tokoa ny olona manamboatra kapoaka de zao ny fanazavan'ilay teny Andravoahangy ambany. Ny tompoko. Amboariny ilay izy satria raha ohatra ka tokony amidy 1000 zany ny pub. De Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Mafana ny andro ô! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza a! Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 3000 ariary monja. Stylé daholo ô! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Mitohy ny fety eran'ny Magasin Cosmos. Hatramin'ny 7 febroary, entana authentique amin'ny marika fanta-daza amin'ny vidiny mirary. Électroménager, fanaka, kojakojan-dakozia maro samihafa, finday, audiovisuel miaraka amin'ny fihenam-bidy hatramin'ny 50%. Ny 10 janoary ka hatramin'ny 7 febroary, manatona eny amin'ny Magasin Cosmos akaiky anao. Na vidina eny amin'ny magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Depuis 3 ans, nous sommes une centrale de réservation de taxis pour la France. Vous maîtrisez parfaitement le français oral et écrit, vous avez une bonne culture de la France, vous avez terminé vos études et vous êtes à la recherche d'un emploi à temps plein en CDI. Vous êtes disponible et dynamique, venez rejoindre notre service client. Un salaire motivant de 600 000 ariary à plus de 1 million d'ariary. Cantine, transport pour les heures de nuit, Ostie et Knaps, bureau en plein centre de Tana. Shift disponible de 6h à 14h, de 14h à 22h, de 22h à 6h du matin. Expérience appréciée. Pour déposer votre candidature, merci d'envoyer votre dossier CV plus lettre de motivation à Serasera International par le biais du mail A Y N A. .recrutement@serasera.mg. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. RTJ amin'ny 8 maraina. Tompokolahy sy tompokovavy, tonga soamatsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao isika rehetra mpihaino ny RTJ. Talata faha 19 ny volana janoary taona 2021, miarahaba tompoko ary manasa antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny vaovao eto amin'ny 96.6 FM. Amin'ity andro talata faha 19 ny volana janoary ity dia hivory voalohany ireo senatera miisa 18 eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Izany dia araka ny lalàna ary araka ny fanovana izay natao amin'ny isan'ireo senatera hiasa eo Anosikely. Ka tamin'iny omaly iny ary dia notendren'ny Prezidan'ny Repoblika ireo senatera enina araka ny didim-panjakana laharana 2021 tsipika 60. Izy ity dia senatera hanampy ireo voafidy tamin'ny 11 ny volana desambra tamin'ny taon-dasa 2020. Ireto avy izy ireo, ireo notendrena tamin'iny omaly iny, Imbiky Herilaza, Ramatoa Randriamanantenasoa Landy Mbolatiana, Andrianandrasana Haja Niaina Tahiana, Ndremanjary Jean André, Tsiebo Mahaleo Victor Richard, Ramanambintana Richard Barijaona. Hanampy ireo enina ireo 12 efa voafidy ireto enina izay notendren'ny Prezidan'ny Repoblika ireto. Ao anatin'izao fivoriana voalohany izao dia hisy ny fananganana ny birao maharitra eo anivon'ny Antenimierandoholona etsy Anosikely. Hisy ihany koa ny fandaharam-potoana isan-karazany momba izany fa dia andrasana aloha ny fivoriana izay hiatomboka amin'ity anio ity. Mamboly hazo tia tanindrazana ary mandoro ala mandoro tanindrazana. Izay indray no hevi-baventy entina manomboka izao andro ny 19 ny volana janoary taona 2021 izao momba ny fampilen-kazo eto Madagasikara. Ny vina rehetra natao tany aloha dia ny hoe hanamaitso an'i Madagasikara ary heverina fa ny rehetra no tompon'andraikitra ao anatin'izany. Miara-mientana ary isika tia tanindrazana rehetra amin'ny fambolen-kazo, hoy ny avy eo anivon'ny minisiteran'ny tontolo iainana. Manomboka amin'ny fomba ofisialy amin'ity anio ity 19 ny volana janoary ny taom-pambolen-kazo taona 2021. Any amin'ny faritra Anôsy no hanokafana izany, saingy isaky ny faritra misy antsika rehetra dia tokony ho afaka manao izany avokoa amin'ny fotoana hisian'ny orana. Isika rehetra ihany koa dia efa samy mahafantatra fa misy ny fepetra isan-karazany ho amin'ny fambolen-kazo ary ny fambolen-kazo dia tokony hisy fanaraha-maso sy fomba hiarovana azy amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Mamboly hazo isika fa tsy manasatoka hazo, hoy ny hafatafatra avy eo anivon'ny tompon'andraiki-panjakana isan-tokony. Rehefa avy mamboly hazo, aoka samy hitandrina mba tsy misy plastika, fonona zana-kazo, tavoahangy isan-karazany tavela eny amin'ireo toerana hanaovantsika ny fambolen-kazo. Hafatrafatra izany ho an'ny olon-kendry, hafatrafatra ho an'ny tia tanindrazana, hafatrafatra ihany koa ho an'ny olom-pirenena. Resaka momba ny fotoam-pahavaratra sy ny fotoana izay andalovan'ny cyclone eto amintsika kosa, tsy nazahoana hafatra aloha ny Météo Madagasikara tamin'ity maraina ity fa ny hafatra efa tamin'ny 4 ora hariva omaly no ndeha entina ho amintsika. Mikisaka haingana miakandrefana somary atsimo andrefana ilay rivodoza mitondra ny anarana hoe Eloise tao anatin'ny 12 ora farany. Tamin'ny 3 ora hariva omaly dia tany amin'ny 496 kilometatra atsinanana Antalaha no nisy ny foibeny. Mahatratra 25 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandehany. Miakatra ho 75 kilometatra isan'ora kosa ny rivotra entiny, izay arahana tafiotra hatrany amin'ny 105 kilometatra isan'ora. Hanatona morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy izy io ao anatin'ny 30 ora ho avy, ka tombanana hiditra tanety amin'ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo ny alin'ity andro anio 19 ny volana janoary ity na ny marainan'ny alarobia 20 janoary ho avy izao. Ary dia miova toy izao izany. Ny filazana mikasika ny rivodoza eto amintsika. Loza manambana na ilay miloko mavo dia ho an' Analanjirofo, Andapa, Sambava, Antalaha, Toamasina voalohany sy faharoa, Bealanana, ny ao Befandriana Avaratra, ny ao Mandritsara ary Andilamena. Fanairana na miloko maitso ny any Vohemar, Brickaville, Vatomandry, Mahanoro, Moramanga, Ambatondrazaka ary Amparafaravola. Aoka isika rehetra samy ho mailo amin'ity resaka rivodoza ity satria dia migaingaina ny andro amin'izao fotoana izao ary andrasana ny mety fiavian'ny orana izay mety ho tampoka amintsika, mety ho tampoka ihany koa ny tafiotra isan-karazany ka dia ny fiarovana sy ny fiomanana no tena zava-dehibe hoy ny Météo Madagasikara. Indraim-bava ho an'ny fanatanjahantena andeha hamaranantsika ny fitanisana ny vaovao. Resaka baolina lavalava izy ity. Misy ihany koa ny fikambanana tanora milalao rugby eny amin'ny boriborintany enina eto Antananarivo Renivohitra eto. Izy io dia mitondra ny anarana hoe FTM. FTMR 6. Izany rehetra izany dia nisy ny fomba rehetra natao ho fizarana nofon-kena mitam-pihavanana, fiaraha-misakafo niarahana tamin'ireo mpilalao sy ny vady aman-janaky ny mpilalao natao teny Ampefiloha teny tamin'ny sabotsy maraina teo. Tamin'izany no nanaovan'ny filoha mpitarika ny fikambanana ny fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Prezidà Naina Be antso amin'ny Prezidàn'ny Repoblika mba hanome alalana ny rugby hiatrika fifaninanana manomboka izao ary koa antso ho an'ny Malagasy Rugby mba hamela malalaka azy ireo hanomboka ny fifaninanana amin'izay satria dia efa tena reraka miatrika fanazaran-tena ny mpilalao. Tonga nanolotra fanomezana sy nanatrika izao fotoana izao ny filoha tale jeneralin'ny orinasa JCR eto amintsika. Ny rugby dia ezaka ho amin'ny fitaizana tanora ka izay indrindra no mampilofo mafy anay mpitantana hoy Prezidà Naina Be tamin'io andron'ny sabotsy io mba hahafahana indray mamerina ny lalao rugby eto Antananarivo renivohitra indrindra ho an'ny FTMR6. Mifarana hatreo indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ ary dia hametraka ny mandra-piresaka amintsika rehetra tompokolahy sy tompokovavy ho amin'ny fotoana manaraka indray afaka adiny roa ny tenako. Ny fandaharana rehetra kosa dia mbola mitohy hatrany ary mino sy manantena izay fa hahita hevitra mahasoa sy hevitra vaovao hatrany isika eo am-panarahana ny fandaharana rehetra eto amin'ny RDJ. Mandra-piresaka vetivety ary tompoko. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona ny idiran'ny rivotra? Aa! Mbola lasa manohy ny tantara mitondra ny lohateny hoe inona no nitranga tamin'ny sabotsy moa ry leroa ny ao ambadika ao. Fa ny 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 resaka mafana sy resadresahana moa izany le talohan'ny dokam-barotra teo no tamin'ny tele aho nahita ny fanazavan'ilay mpivarotra e. Ny mpivarotra izany tsy mandà hoe hoe amboariny ilay kapoaka e. Fa ohatran'ilay eny Andravoahangy raha mivarotra voanjobory izy na pitipois dia hoy izy hoe tokony 800 ilay kapoaka hozy amin'ilay kapoakam-bary. Dia alainay hozy ilay kapoaka ity an, dia vakiana ny eo ampovoany dia akisaka. Dia amboarina e, amboarina ilay izy an, dia ohatran'ny hoe roa ampahatelon'ilay kapoaka mahazatra ilay kapoaka amin'ny voanjobory sy ny pitipois sy ny izay afatra amin'ilay ilay sakafo sy legu- ilay legioma io izany. Dia ahenany izany ny iray kapoakany iny. Io moa izany ohatran'ilay hoe ahena ny vidin'ny voanjo dia ny vidin'ny voanjo tsy miova fa ny isan'ny voanjo no ohatrohatr'izany izany ilay izy aloha izany raha rehefa tena dinihana e. Madco moa Madco ihany koa izany io ary misy ihany koa moa ilay pately ny Ohatran'ny ahoana ity fanamboaran'ilay kapoaka mamonjy Zenger sa Zenga ambany izany a. Zenger moa ilay mpanao Ilay izy amboarina araka ny Angamba angamba entière fotsiny angamba à la maison heure angamba. Satria ao amin'ny fond an'ny anona ange lasa kely e. Aa, nen'ilay teny Andravoahangy a, alainao io kapoaka io izay nihitantsika ireny, voatonona moa ilay orinasa izany fa hoe kapoakan'ny ronono mandry ilay izy izany. Kapoakan'ny ronono mandry Nestlé mitovy daholo. Ny kapoakana Nestlé dia Mitovy daholo na Nestlé io na Socolé Rehefa io na inona jeren'lah mitovy ilay daholo. kapoaka ohatra entin'lah ny avy any an-tranon'lah dia ampiseho ny azy dia ozy izy ozy ireo kely. Roa ampahatelon'ilay kapoaka iray fa izao ny anaovany azy, vakiny ny eo amin'ny takiban'ilay kapoaka dia akisany. Dia ahoana ny aty amin'ny fanambaniny? Dia ka asoriny rehefa avy eo na aforitra na ohatr'izany, misy fanaovany azy moa izany e. Kely zany kapoakan zareo. Mpanao vire. Satria manko ny zavatra nisy nefa dia zao. ny fanadihadiana hitako aloha zany, miezaka nijery télé iray na roa, tsy ny rehetrarehetra le manao an'le izy. Tsy ny rehetrarehetra ka. Fa ny kapoaka koa avahany tsara ny resaka hoe vary sy ny resaka Sy ny hoe voan-javatra. Zavatra hafa. Ah. Ny zavatra hitako manko zao dia zao, ramatoa anankiray mitondra harona nifamaly tamin'ny mpivarotra teo Analakely. Hoy izy hoe ny kapoakako no ampiasainy. Kapoaka feno dia feno. Nitondra kapoaka avy any an-trano ilay vehivavy io ka hividy vary amin'ny kapoaka eo izy, nenahy ty Vary. vary. Ty kapoakako ty hozy izy no mamarana an'le izy. De tsy mety le mpivarotra. Tsy fantatro izay tsy nampety azy hoe lafiny ara Lafiny ara-fitaka fitaka. ara-pitaka ve sa Ara-fitaka lafiny mandrao. ara le hoe mahasosotra ahy ianao a fa tsy atokisanao za amin'ity kapoakako ity. De nifamaly eo izy roa de rehefa tsy vita ianao de ndana mandeha sy ny sisa rehefa tsy ianao koa rehefa tsy hivarotra de lasa izy mitondra kapoaka avy any an-trano zany a ny mpividy. Misy koa olona mitondra zany de adihevitry ny kapoaka a. Balance. Loin de moi l'idée de polémiquer là-dessus. Fa satria le izy Misy koa ohatran'ny olona maly tamin'ny mitondra- télé zany zao. Tsy hoe tonga ny tompon'andraikitra akory de samboriny ny olona niteny iny hoe namboariko ny kapoakako. Na avoaka mba roa sy telo izy ny teo. Fitsinjovana an'le olona ihany ozy izy mba hampihena ny vidin'ny iray kapoaka nanamboarana an'le kapoaka ho kelikely. Io moa le sary reto le anankiroa hitan'lah reto a. Reto izy a. De le vody kapoaka io le fanontaniantsika. De ahoana io vody kapoaka io, kapoha miditra ve sa ahoana? Ny lohan'ny kapoaka no lasa didiana de aforitra, ohatra, an, de lasa fohy kokoa le kapoaka. Miala un centimètre le kapoaka de efa Fa ny zavatra. olona zao mangataka hoe Miarahaba lesy Baronne. Miarahaba antsika reto fanao président. Salama Baronne. Miarahaba antsika reto. Président nga miarahaba. Elah reny mbola tsy tantara le sabotsy ny version an'lah alefa. Ah, io tsy niteny mihitsy ary tsy niresaka satria nahazo an'ilay Io ah, mahatonga nahazo maro anaka. tapa-kazo zay izy ivelomany. Azonao? Tapa-kazo anankiroa no velomany tao ary de velona teo amin'ny Ary rehefa tapa-kazo teo izy. amin'ny adiny iray na adiny roa Velona amin'ny alohan'ny tapa-kazo. hiravana, nanezakezaka mafy le haka. Rattrapage. Ah, fa hoe be dia be zany le mangataka hoe le kapoaka zany rehefa ovaina dia nisy olona fangatahana ty koa spécial amin'ilay le fangatahana hoe Hoe? rehefa samy nanova le kapoaka ihany, le kapoaka le hitanareo le misy an'le rononon-jaza reny, le tsy tena izy hoe nursi reny zany, reny glady be reny. Nido. Ny, eh, mba ataovy an'ireny hono zany a, ilay kapoaka am'izay a, efa samy misy fiovana ihany reny satria boaty anankiray spécial ngeza be reny sady mihena ny vidiny ny iray kapoaka, iray kapoaka spécial. Aiza Misy faritra nilaza zinga aloha fa tsy nilaza izy hoe aiza fa de le zinga le alu le zinga misy maillet reny le ampiasain'le olona efa Le maillet le sinoa. Ah. Raha izaho aloha de Sinoa na miala gasy. tsiny Reny zany fa aloha sira. hevitro ity ry zareo a, hevitro. Za no tompon'andraikitra amin'ny hevitro. Tsy, raha izany ny ao amin'ny ministera tsy resaka kapoaka izany no mahamaika na koveta. Fa? Fa le filanjana jerena aloha. Ka zay manko teneniko zana indraindray an'ity teo. Misy Ny olona, filanjana misy aloha karazana jerena. balance maromaro ny hitahitantsika. Le mandehandeha, de misy balance tsy mandehandeha. Na balance mijanona tsara Indray hoe mipetraka eo a. Robert Val, Eh. Robert Val. Robert Val mipetraka tsara eo a. Eh. Reny anie ka misy mangalatra ihany koa satria sokiriny zareo ony a, ilay plomb. Hitanareo misy plomb ao ambanin'iny vatomizana iny. Ambany Robert. Iny manko no entina any amin'ny Fa ministère nga commerce. Robert moa ohatran'ny paoziny. Iny ohatran'ny vilana be. Ah, iny le niaraka tamin'ny, ah, tsy tian'i Liana mihitsy. Tsy tian'i Liana ilay izy. Le Eh, Robert Satria Val. izy Robert Val iny. iny, ah. Le andavanandrom-piainana iny Robert Iny. Val aminy iny. Iny ah, misy Tena kaiza plateau akia? misy fitaka maimbo ampy iny. Fa ahoana De ry Sita? iny no jerena rehefa ohatra ka na raha hanao investissement ihany ny fanjakana de balance atao. Zao manko ny olana amin'ny kasibosy, ny amin'ny masque, masque le izy fa tsy kasibosy. Raha ohatra zany le resaka fandanjana no jerena de ekena fa mety ho ampy ve ny olona andeha hanao ny atao hoe contrôle zany hoe ty fandanjanao ty tsy mety, ty fandanjanao. Inona le étalon Ahoana ny hoentin'le fombona fanjakana? entiny? Ah, Inona le étalon hoentiny zany tena hoe tsy mety ty. De rehefa avy eo am'zay zany hoe eo am'zay ianao zany hoe ampiasao rangahy de hozy le olona, ao ary fa amboarinay na hoe tratra de saziana e. Eo ny ratsy De amin'izy. rahoviana indray miverina? Eo ny ratsy amin'izy. Ah. Ohatra, omeny convocation ty mpivarotra io ianao dia tongava any amin'ny ministeran'ny commerce ento ny balance-nao. De omena Robert vaovao. De tsy fantatro. Fa ny zava-misy aloha zany an. Omena hafa vaovao izay tsy afaka trafiquena. Ato ambanin'ity vato mizana ity tompoko misy plomb. Misy plomb mipetaka ao. Iny plomb iny zany an, rehefa entina any amin'ilay laboratoire fanaovana ilay izy an, lanjaina eo mihitsy an, de mamoaka an'le un kilo latsaka de tena nampiana. Fa manana an'ilay réclame iraisam-pirenena zareo. Manana izy. Manana. Ka iny le Amin'izao fotoana izao koa nefa an, Ka tsy misy an. njerika. Tsy zay koa nge ilay izy indraindray e. Misy an'ilay balance. Zay manaonao an'izao kely boribory kely iny izy le batainy kely ohatr'izao iny. Pendule. Pendule. Zay ny anarany iny. Misaotra ramose. Le balance le. Iny koa misy Mba tena halatra mahay koa. lesy ialahy. Mahay lesy ialahy le lika. De sy ny sisa e. Ah, De de tsy eo koa matoky. mantsy le hoe le Roberval koa zao ohatra, fika anankiray anaovana an'le fandanjana dia le vilia ampiasaina mihitsy, ny iray ataony mavesabesatra de ny iray atao maivamaivana. Nefa le izy mody ataony vilia mitovy. Ny lokony. Le vilia mitovy mihitsy ka, fa asiany mavesabesatra kely avy de rehefa mandanja izy a, de remarqueo tsara fa ataony am'le anankiray eo foana le izy. Raha misy mividy eo alohanao zany ka mandanja eo izy, de jereo tsara fa mavesatra kokoa le anankiray iny. De eo zany, reny zany le fangalarana Ity ramatoa nitondra an'ity arina afaka ity. atao anatin'le izy. De Zany nitondra an'ilay nitondra an'io ka. balance. Ah? Mitovy Zany nitondra arina mitovy amin'ity. Nitondra an'ilay balance ihany koa izy. Le balance manao an'izao atao amin'ny sachet le mihantona kely iny tao. De misy kapoaka fanda izy. Io zany tena ramatoa le tsy naman'ny lahy mihitsy Mavaka zany. mihitsy izy. Eo amin'ny 45 taona eo izy de mitondra poketra ambany helika de misy manepaka tarehy reny. Iny izy mitondra Kavina an'ity fa ao daholo ny azy. De hoy zako hoe ty raha mividy lamba atsy amin'ny pavillon a. Mitondra metatra koa izy. Mitondra metatra angamba ty zany. Hitanao ny raha le zavatra le filanjana le tenenina reny. Reny misy le tena le amidy eny amin'ny toera- Amidy be dia be nge reny. Ah, tsy reny mihitsy le izy ka. Aiza Fa le indray? hafa le fandanjana entana rehefa andeha ho De eny misy ohatran'ny amin'ny misy famantaranandro kely ohatr'izao. Ah, Misy de reny ny azy no entiny fa De- reny de mantsy le- tena iny tena le le hafetsifetsena madinika zany io a, raisintsika hoe raha tena miasa zany le olona de fetsifetsy izy zany a, ratsy zany zay toetra zay. Torotorotsika daholo Rehefa le avy eo am'zay fetsifetsena. zany a, jerena am'zay zany le zava-misy de hoe diso izy zany, de ekeny zay. Mankaty amin'ny kapoaka tsika, zaraina zany ny kapoaka 6 tapitrisa eo mahazo daholo, na hatrany tokantrano mety mahazo. Fa zao le mivarotra le ery am'le zay tsy tononina hoe na iza na Ka iza ty io a, namany ty zao nga ia- alainy indray le taloha ka ino ko. Ianao hividy ho toetra hoa le izy tsy inona. Hoe ohatry ny ahoana zany ny contrôle a posteriori. Fanazavana zany tompoko de hoe arahi-maso any aorianan'ny fanoloana ny kapoaka. Hosoloan'le olona ihany indray rehefa rahampitso. Hoe reny fa miverina mivoaka daholo le kapoaka taloha. Le izy indray rehefa mety tsy soloina fa iny kapoaka iny ihany efa ahitany hevitra Efa indray amboariny rehefa avy indray. eo. Hein? Misy fika loatra zao mantsy le tsotsotra kely, labozia na savony ny ipona de atao anatin'le fond. Hein? De mavesatra kokoa zany iny na mihena kokoa ny zavatra atao anatin'le Zay aloha zany any. a, Ambatondrazaka ny resaka tsotsotra, mifanaka caméra zany le olona tamin'ny mbola hoe 1605. Ah, ohatrohatran'izany zany ohatra hoe rehefa le ny famarana ny vary tany Misy Ambatondrazaka karazany taloha tsy atao amin'ny kilao a. zany. Tsy amin'ny Fa amina kapoaka zinga iray be, a. ohatran'ny zinga be hafa Satria be. le olana amintsika amin'izao manko noho ny fahasahiranana angamba dia lasa kapoaka ny voaresaka momba ny vary. Fa kilao raha ny tokony ho izy. Fa rehefa mividy amin'ny kapoaka, accessoirement mividy amin'ny kapoaka ny olona sasany rehefa hoe vidy iray kapoaka sy tapany sy sisa. Fa tamin'izany zany, tamin'izany misy hoe 205 aloha ny niainga tany Ambatondrazaka tamin'ny fividianana vary. Dimy na enina kapoaka? Dimy kapoaka sy enina kapoaka ny dikan'io, 11 kapoaka ny 400. Fa fomba fiteniny any Ambatondrazaka zay a. Fa tena nijerena de nalaina sary fa haingana mihitsy izy. Kapoaka feno a, de mivadika. De vody kapoaka feno. De i Bebe Zazany nampiresahany any ato. Avetseny zay, sady ratsy zay. Rehefa Zany ahitsy hoe izy a. le vava kapoaka indray ny ambany fa le Ah, vody kapoaka ny feno. Samy vava ohatry ny eran'ny sotro. Satria zany ny rehefa mividy a de tsy mandanja zany fa ohatra hoe ry Bebe Zanina zany a andeha hividy vary tapa-gony andeha hody aty Antananarivo de mamatra amin'ny kapoaka tena eo le olona mandritra ny 10 minitra saka fofofolo firy zay dao dimy zay de misy ray mijoro eo akaikiny eo 11 22 fa nalaina sary rehefa avy eo edivana ka edivana hoe jereo ty de lainga tsy hay, manahirana be a manahirana be le izy de voasazy le olona na misolo ny kapoakany eo amin'ny fanaraha-maso aoriana am'izay zany na amin'ny budget d'accompagnement satria tsika ohatra Antananarivo zao ekena fa tsara ny resaka alika mivovoina ohatra nankaiza de mila fampiharana le izy de avy eo mila fanaraha-maso. Eo amin'ny vavahadin'ny parking Nosy Be a, Ampahabemaso, Eo ny hitam-pokotam-pirenena ny fanamboarana zareo. fanamboarana kapoaka kely. Zany aloha ny namana mpihaino Izy zao ohatran'ny hoe manalefa tsy misy sary a. Zany hoe tsy afaka tsy hitako moa zany fomba Na ny télé ary anie omaly tsisy mba nafitare tsisy inona mihitsy e. Io zany zao kapoaka anankiroa io a. Fa ny iray somary botabota fohifohy, ny iray lavalava kelikely. Mahafinaritra aza. Io kapoaka mitovy, io kapoaka mitovy io a. Satria arakarak'ilay famokaran'ilay orinasan'ilay kapoaka hoe ity amin'ilay hanina zao. Ry tsara farakoara hanina, kapoaka ity ilay eran'ny tanana hanina zay. ohatran'izao. Tamin'ny ronono. Na nisy dokam-barotra momba ny ronono mandry mamy. Hoe iny ray mamasa bary zay le izy kelikely ohatran'ny Fa iny kapoaka la lay zao Paul inona Fix, daholo Paul izy roa Fix. zao? Le an'le Le mpamokatra. an'le any daholo io. Le any io e. Izy daholo. Izy samy Ranty manana Godard roa io e. samy hafa izy zany. Ay. Satria mety hoe le mety hoe le fatran'le izy mety mitovy ihany satria ny any amin'ny fanamboarana any. Fa eo amin'ilay boatin'ny angany avy resy avy ary mihitsy. Le zavatra nitranga omaly oa zany raha ohatra ka ny Le voambary ao anaty tsy mety hitovy. Mipoitra miteny mihitsy le olona de hoy izy alaina sary anamboarina ka. Zany hoe eo zany ny manahirana ny fomba andraisana ny moralité n'le adihevitra hoe ny iza am'izay ary le norme le any an-tranonay aloha norme any satria mividy ronono mandry mamy aho dia nampitahaiko tamin'ny ny kapoakam-barinay any Ambatondrazaka mbola ohatran'ny kapoakana pétrole zay izy zany hoe ohatran'ny tsy haiko na miala ny étiquette ivelany, miala ny étiquette ivelany, miendaka ho azy. Ohatran'ny daba izy ny ohatran'ny aluvie, dia nampitahaina tamin'iny le taloha iny zay tsy miala lavitra mihitsy ny kapoaka ampiasaiko ao an-trano zany ka fa kapoakan'ny ronono novidiako nefa dia nolavahako dia namboariko iny zany izy iny ve le kapoaka référence sa efa ngezangeza noho iny sy ny sisa ary rehefa manamboatra kelikely noho iny? Ah, de hamoaka an'le kapoaka norme am'izay tsika, tsy olana, tsara zany, hiverina zany tsika am' resaka tsika, tsara raha ampiasaina zany zay kapoaka zay hoe iny no izy, fa ny olana hoa de ity contrôle, satria rehefa avy eo a rahampitso ihany ny pitipaso ny voanjobory tonga de efa hamoaka le Za zao hanao hevitra hoe fa maninona raha amidy amin'ny toko ary le vary e? Ny anahy ndray tsy zay ka. Amidy ohatry mividy ihany aloha atao anao fefany. Anao fefany, atao tokotoko iray ity roa. Atsasaky ny fefany tompoko le varina. De le le mpivarotra manao an'izy hoe ty atao 200 de ty atao 200. Satria le tsy mahavidy amin'ny kilao loatra intsony zany tsika de efa nanomboka ny resaka tany. Satria ny resaka hoe kapoaka rehefa kelikely efa andeha misotro ny vary eny amin'ny hitanareo le menu amina hotely gasy de misy hoe 400 ny efatra sotro ohatr'izao, tsy maintsy hisy an'izany rehefa kelikely. Mampime zany zao any a, fa mety hisy indray ny hoe tonga le olona dia fahanana misotro. Nividy vary tamin'ny gony ilay namana. Teo Anosibe a. Manomboka ho lasa hafahafa tsika izany. Vidy vary amin'ny gony a. Ny atsasaky le, tsy atao hoe tsy atsasaka zany fa fefany ao anatin'le gony a, fasika. Le. Satria vidiana avy hatrany. Isika samy Malagasy io manao anazy. Tena raha vao omen'olona vola ils sont ihany le agrafo hoa. Eh, indraindray misy tsy ampy be dia be. Ao anatin'le Sary aseho an'ity namako ity ato no laza fa. Le 5000 reny zao an. Hay izy io rangahy ty 500 le akra io fa tsy 5000. Raha le raha raha Mitovitovy ireo. Raha 5000 ariary le vola de 2005 le atsofony eo. De ohatr'izany koa ny ny 2000 de ny 200 no mifanampy. De ny volamena indraindray mifangaro an. Fa ahoana ny ty? 500 sy ny 5000 ka. Ny vola omena eh. Vola mena. Vola mena ay kikika. Ah, satria samy mitovitovy miloko mena. Fa le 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 namana sary aseho any ato mihitsy nividy nividy paoma tamin'ny toko izy de vidy toko anaky dimy izy a de ny ao anatin'le toko dimy ny tokony paoma ao anatin'le izy a fa rehefa isaina le izy a de dimy le vidia zany tokony hoe 20 zany ny isan'ny paoma ao fa tsy 20 rangahy ty ny ao a ny dimy amin'ireo ovy a. Le aiza kosa e. Sérieux efa soa lery ato le sa. Misy namana moa zany miteny azy hoe fa zany hoe mahafinaritra anay. Toetra fetsifetsena daholo mantsy zany a. Fa zany nge mahafinaritra anay. Vidy paoma ianao anatin'ilay garaba reny. De ny ao ambony sy ilay teny sy ny teny ataon-dry zalahy milay be mihitsy. Fa ny ampovoany eo. De sodoka am'zay ianao hay. Eh, marketing zany ramose kosa aloha. Marketing. Marketing. Marketing fa ho anay te kosa zany e. Any efa nahita mpivarotena ianao de mitodika any amin'ny rindrina. Tsy maintsy manatrika izy e. Tsy maintsy manatrika izy. Tsy manatrika. Tsy mety manatrika izy satria le amidy. Hitanao le le tsy de hoe le tangozan'ny ray le misy ohatran'ny 20 eo le tangozan'ny ray iny. Donga any zany manoatra noho ny vazaha anie ny anankiroa. De rehefa avy eo le ao anatiny ka marketing. Eny, Apetraka tsy maninona ary e. Misy hono ihany service métrologie légal. Ah, ireny efa le mba Eh. Io zany an. Ireny le mba kany tsena Fa izy zany mbola tsy nahita mihitsy hoe ahoana fomba fanasaziana an'le izy raha ohatra ka hoe voasazy le olona zany. Ahoana re tompoko sao dia mba misy mahalala nareo raha avy eo a? Miantso amin'ny valy sasany. Teo Nosy Be sy tany Toamasina tsy navela nivarotra intsony le olona tratra. Ay. Tsy va ina nga moa mivarotra trondro izy? Anka ty manko zao tena. Trondro angely ty lanjainy. Ina koa izy tsy mahazo. Eo amle eo amle eo amle kapoaka le resahako le omaly zao a. Satria Anosy Be a de Andravoahangy tsena de Analakely a. Reo a le olona fa mipoitra ny tarehiny ary izy tsisy anafinana an'izany fa tsisy fataony le izy ka. Ah, reny zany zao aloha tsy maninona. Izy ara helika baboana mody rariny zany sa hoe norme na kapoaka mihitsy ny hoe ny isan'ny voanjo tsy miova e. Fa ny boatin'ny voanjo mihena. Sarotra be ty zavatra Ty moa resahantsika ty fiangaviana indray zalahy. aloha vetivety e. No anareo izay manao hevitra ao anatin'ny pejy na any amin'ny someso na any amin'ny ny hafatra manokana de ataovy soratra tsara rangahy le izy a. Ataovy teny malagasy. Mba asio fisarahany. Ohatrany hoe ohatrany hoe izaho sy anao zao tonga de tsisy azo. Ambony, ambony. Zao ve ho azonao e. Kataposoakototonga. Fadinody hono zany no tsy pesany kapoka nentinao misy connaissance THT le izy. DHD, DHBD. Jaona! TKT, aza matahotra. Zay, ny resaka fandanjana de misy ny olona mbola tena marina any a, eny an-tsena. Misy olona marina foana. Ary misy olona mandanja, miala tsiny fa kopatanana ho an'ny eny Ambohibao eo amin'ny faritra voankazo, ampiany indray ara le izy mba ho amin'le maha client. De ohatr'izany koa le any Alakamisy sy any Ambatomirahavavy. Hitapoka hitam-pirenena ny fahamarinana. Azo Ka eo ny olana. Eo ny olana. Satria teneniny fa mila manakatra ela. Satria miverina le mpivarotra le Andravangy, tsy maintsy mba manao fetsifetsy izahay hoy izy mba hahafahan'ny olona le tsy de manam-bola mba mihinana. Ha! Raha zay le mba hafa kosa e. Raha mba hafa kosa anie raha ohatr'izay. Satria hoa satria hoa raha hoe mba tsy hanaovana ny kapoakana voanjobory ho 1200 ariary hozy izy. Azafady. Dia ahenanay 800 fa ilay kapoaka savahoaka ny ampiasaina. Azafady hoa. Misy koa ne sasany any. Misy misy koa ne sasany. Misy koa ne sasany zany aloha ty aloha io goty elah io. Misy koa ne sasany. Fa dinodinody zany no tsy Misy koa ne sasany. Ity soratra ity. Ity loka le misy ka. Misy koa ne sasany. Misy koa ne sasany. Aiza le izy? Misy koa ne sasany. Eh, misy asiany tain Taindabozy. Taindabozy. Tsy mahay manoratra ianao. Tsy ho tsy le tsy le izy. Ay capture de Ary amin'ny écran ma caméra ary. Mba atao Ary vakina lavitra izy raha vao tsy manao solomaso le taindabozy hafahafa. Aza mba aza mba manao ohatran'iny le retsy sarina be tsy sa sahirana be nama le olona maka an'io a. Misy koa sasany hoe misy taimbozy. Misy koa ne sasany tebozy. Ay le misy koa ne sasany izy le nareo rangaha aza manao ohatran'io fa tena le zavatra niteneniny io e. Manahirana kosa. Tena mba ataovy misakôrda rangaha le taindabozy. En genre et en nombre. Ah. Tena krety ke, tena krety zao a. Tena krety zao sarotra koa zao ty ara-krety zany zao. Ahoana zao famakianao an'ity zao ianao zao. Ah, amin'izao fotoana izao zay dia mamaky zao a. SMS Le farany ambany io zany. Bakeo. Alefan'ny olona Ty zao misy izay ho ohatr'izao zao asehonay raha anareo ihany raha vao mampiomehy. Raha misy efa Atodiho tonga indray ary alina hoe. tany Ifantila-tantantany. Atodiho indray ary hoe. Le farany ambany. Le farany Ah, le farany ambany. ambany. Le farany ambany. Raha misy efa tongavany any ifritay. Tena manoatra noho le bandy iray tamin'ny sabotsy nilaisany io. Tena marina. Tena eo. Hafahafa iny ataon'iny zao. Ina zao ataon'io? Raha misy any amin'ny faritany Raha manino? misy afaka tonga. Dia any amin'ny faritany, toriana. Any amin'ny faritany. Any amin'ny faritany no mitory. Ah, raha misy efa tonga avy any amin'ny faritany. Fa tsisy zavatra hainao. Ela be vao tena hitako hoe ay ve efa tafaverina avy any amin'ny faritany le ry zany e. Kay be zany e. Enjana zany e. Ny ny ity indray zao ny hafatra anankiray hoe izay aty Abetafo hozy izy sy ny aty Antsirabe manodidina dia miandrandra an'ilay cyclone mihitsy ary tianay mihitsy izy izany be orana izany satria maina sy vaky ny tany aty aminay. F'ngaha ny any any e. Any Izy aloha ny eto Antandrefana eo na tsy hafa ny Ambatondrazaka any na avy. Moyen Ouest zany a tsy ampy ihany le izy satria Ka ataovy ihany e. na ny vary le jinjaina le zao Tena aza masoandro eny mahatonga a eny a Betsimitatatra moa zany iny. Raha ny vary jinjaina zao aza manakofa ny betsaka satria tsy ampy masaka rano zany. haingana be loatra raha le eny amin'ny digy ny hitako. De rehefa avy jinjaina le izy raha ny mahazatra ny Taona vaovao, finday vaovao! Tonga ny Tecno Spark 5 Pro miaraka amin'ny mémoire interne 64 giga sy RAM 3 giga, caméra 16 mégapixels sy selfie 8 mégapixels izay tena mazava be, batterie 5000 milliampère heure, matanjaka tsara ahafahanao mankafy ny findainao mandritra ny tontolo andronao. Ny Tecno Spark 5 Pro dia natao amin'ny vidiny mirary tokoa sady mbola mahazo carte mémoire 32 giga maimaimpoana miaraka aminy. Tsy izay ihany fa mbola manana modely vaovao maro be toy ny Pop 2F, Pop 3 sy Pop 4 ihany koa ny Tecno amin'ny vidiny izay natao ho sahaza ny fahefa-mividin'ny besinimaro. Tecno, expect more. Mafana ny andro ô! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza a! Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 3050 ariary monja. Stylé daholo ô! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Tombola Jumbo 7 millionnaire. Aza miandry intsony fa efa tonga ny lera. 7 tapitrisa ariary be zao ny fanomezana. Raha loka maro tena enjana. Mandraisa anjara amin'ny Jumbo 7 millionnaire ianao ny 4 janoary ka hatramin'ny 14 febroary ho avy izao. Tsotra ny fandraisana anjara amin'ity. Manangona fonosana cube Jumbo miisa 10. Hanitra mifangaro na tsy. Ataovy anaty valopy midy tsara dia asio ny anarana feno, finday, adresy dia zatara. Maro ireo toerana ahafahanao mandrotsaka izany. Super Musique Analakely sy épicerie akaiky anao ihany. Misy koa eny amin'ny foibe JB na alefa amin'ny poste 82 83 Tsaralalàna ny valopy be dia be. Amin'ny 5 mars 2021 mijere TVM. Mandeha mivantana ny fisarihana amin'ny 7 hariva après-midi. Jumbo, mampatsiro ny nahandro. Appel 033 65 00 966, 032 32 05 266, 034 30 87 966. RDJ. Aza be a. Izy ilay tsy mahazo mitantana an'ilay izy tsony. Tsy efa nitenenina teo moa zany hoe vitan'le arona misy vorontsiloza teo le fety e. Inona vitan'le fety fa Miditra tena isika izao a. Ao miditra nareo Eny, miantso hoe fantatray hoe Afaka miresaka zavatra tsika foaka aloha. Fantatray ny diversion. Salama daholo namana isany a. Salama. Ay Alain ty e. Inona le maly iny e? Mangidy iny. Jirama. Ka ino no resahana eto? Jirama. Tsy za rery ny tratran'io zavatra io aho fa betsaka izay no fampiresaka nanomboka omaly hariva hatramin'izao maraina izao. Inona no tena tian'ny Jirama tongavana amin'ity vidin-jiro midangana be ity? Faharoa, ny zavatra mahavariana dia izao. Ny tenanay dia tsy tapaka manatitra an'ilay antsoina hoe auto-relevé mamono andro ao amin'io fatina Jirama io. Aoka moa e. Mbola omeny zalahy facture estimée ihany izay. Ka tsy estime. Dia na le releveur ara, reny moa fa tsy releveur intsony ny anarany fa lasa facteur. Manatitra le sady mimery le rony rehefa anontaniana ahoana ny tena fandiany ity dia hoe ho ano amin'ny halemem-panahiny eo zoky fa io ny zava-misy. Mampalahelo izy. Ka ny tiana apetraka amin'ny Jirama dia izao fotsiny. Parito hoe firy kapoaka ny 1 kilowatt heure dia ahafahanay mitsitsitsy hoe 1 kapoaka no hohaninay ampiasainay ny jiro androany na 2 kapoaka arakaraka izay takatray dia Aleo ary fa alefantsika ny antso. Atao ohatran'ny prépayé. Zay indrindra. Ohatrinona firy kapoaka ny mètre cube ny rano dia arakaraka izay koa no hohanin'ny olona hoe 2 kapoaka mahavita sady mahandro vary no misasa. Hafahafa be ne zany hoe ao an-trano nareo dia manana pompy dia mbola matsaka amin'ny seau ihany. Ireto ihany ndraiky izy no ampiasaina androany. Le vidiny io raha honorant tiana Eny to. tenenina. Mampalahelo ny zava-misy Lasa a. aloha. Fa tena tsy haiko hoe buzz tanteraka mihitsy tato ho ato io resaka Jirama io a dia mamono sofina ry zalahy. Satria ve efa lasany Ralita re. Ralita nge efa miasa ao e. Ao amin'ny Jirama nge Ralita e. Miasa Oh Ralita. Ralita mihitsy atsika fony indray Ralita. Vonjeo zay Ralita. Ny any fanontaniana apetrako raha ay, io le rivo Fa aleo vidina fanontaniana kapoaka koa le apetrako jiro. zany de zao satria ohatran'ny nenahako zany zao a le am'le estime raha oviana zany no vita kajy satria za aloha zany tamin'ny 16 janoary a de tsy nanao auto-relevé intsony aho za satria za le nitaraina voalohany tam'le hoe nandefa tam'le daty ny 17 novembre de naharay Mbola naharay mail hoe ihany. tsy voaray 16 décembre mbola hoe tsy tonga ozy izy fa tara. Maro facture anankiroa. Eo. Zao zany zao le bandy de manana pompy ao an-trano de mbola maka ny seau ihany. Zany a mba tiako teny isaorana manokana ny mponin'ny Morarano e. Morarano Andoranfozy io am'le côté Kota. No nafitsiko le mpangalatra fil fa iza tratra fa efa mipetaka indray izy eo de alaivo indray fa ataovy tratra eo moa lahy. Zany hoe ny mponina no nanangom-bola. Nanangom-bola ny De antokan'ny mividy déplacement le Jirama. fil. Fa le Jirama koa de tena niavonavona fa de tamin'ny maly tamin'ny 5 izy aloha vao voapetaka nefa de le mponina efa sahirana indray nanao côté Kota hatramin'ny frais-na taxi nangalana vola isaky ny compteur fa de iny aloha zany toraka voninkazo ho an'ny ny mponina Morarano Andoranfotsy sy Ambanimaso trop fa tsara le firaisankina fa afatra ho an'le mpangalatra zay mbola angalatra iny aiza tratra iny fa ny mponina amin'izao efa miandry e efa mipetaka indray le eo amin'ny fasana eo ry zalahy de alaivo indray fa de ahita eny isany raha vao tratra anay io de mampitandrina ihany koa efa manomboka mamay ny tanàna ianay moa zany aiza tratranay mangalatra an'io fa zay foana zao sahirana herinandro tsy nisy jiro zahay tompoko de kopa-tanana ihany koa ho an'ny ny entana rehetrarehetra amin'ny firaisankina fa de mahafinaritra le izy. Faharoa manaraka an'izay a. Hamafisiko ilay tenin'ilay ranamana mahakasika ny Jirama fa dia tsy hay intsony izy ity hoe politika sa tsy fahaiza-mitantana fa dia taratasy fotsy hoa misy. Rehefa tsy hay ilay izy mametraha fialana fa be dia be ny manam-pahaizana afaka hampandroso an'ilay Jirama fa mijaly ny vahoaka manerana an'i Madagasikara io an! Dia koa maniry an'ilay cyclone mba ho tonga aty Antananarivo mihitsy aloha fa maina be ny andro. Mankasitraka tompoko ô! Io. Ampomeko ara le ato olona matotra mihitsy ny manoratra de le tsy misy correction moa fa ny tsy haiko ao anatin'le manoratra tokoa ny any amin'ny resaka le ato anatin'ny Facebook zay. Ataovy ny kajy hoe andron'iza no tena niakatra tsy voafehy ny vodim-piainana. Zany mihitsy le masoratra, mampiomehy foana le izy fakina. Ah. Mivadika koa ny vady malalaka rehefa avy eo dia mivadika le Ah, osy le ah. eny, ah, n'inona? N'inona le faran'izay? Vady malala. Ho an'ny vady malalako. Allô? Allô? Ah, salama e, salama e. Lavitra. Ah, aty aloha tsisy vady malala, célibataire ny aty. Miarahaba anao namana kely ao amin'ilay Jirama e. Tamin'ilay teo aloha teo. Azo eritreretina ve hoe any amin'ny fotoana any aoriana any hoe ohatran'ireo tambazotra serasera ireto ny Jirama. Asiana adversaire dia miha mora. Amidy ohatran'ny puce eny amin'ny arabe eny amin'izay ny compteur, compteur, compteur. Mety ho mora amin'izay e. Ohatran'ilay mivarotra sahafa. Ohatran'ilay mivarotra sahafa satria ireto tambajotra serasera ireto tamin'ny fotoan'andro mbola nanako téléphone voalohany mbola 75000 ny puce tamin'izany. Zao izy 500. Zao izy 500, 5000, 2000 raha ny farany lafo. Asa ny tsy ampidiran'ny fanjakana. Asa ny tsy ampidiran'ilay fanjakana adversaire ny Jirama. Sao dia misy manao chargeur Android. Adversaire io e. Mety ho amidimidy moramora eny ny compteur, mety tsy milahatra intsony manatitra vola ny Jirama fa vidiana crédit. Eh, efa nanamora kanefa manasarotra anie. Eh, mazotoa daholo. Très. Any, ay, eh, mahazo mihitsy tsika. Ah. Mametraka ny fanontaniako ihany ah, hoe roviana no régulariser-n'ny Jirama zany ny marina sy diso amin'ny consommation-ko satria izao hoy ilay namana anankiray mitondra ny lohateny hoe le baba tsy tao an-trano akory ary zay nandritra ny tapa-bolana Misintomina hatramin'ny Fa asiana asiana mpifaninana zany le jirama. Asiana mpifaninana zany hoe ny orinasa rehetra asiana mpifaninana daholo. Fa na hatramin'ny any nareo. Teo etsy Andoranfotsy ihany. Fitarainana efa maro ao amin'ny surtout amin'ilay groupe 102 Andoranfotsy mba manaitra ny tompon'andraikitra indrindra le polisy eo Mahabo. Mba manao ry zareo raha la ronde amin'iny Ambohimarina iny mankany amin'ny lycée Andoranfotsy iny fa betsaka ny ankizy voaendaka. Tsy hay intsony raha le mpanaraka vodimpasana ireny no manao ny ataony fa dia bandy kely miaraka miaraka amin'ny antsy no manendaka ankizy, very ny telephone, vola amin'iny lalana mankany Andoranfotsy mankany amin'ny lycée Andoranfotsy iny. Mivoaka mankaty Andoranfotsy fa dia entanina aloha ny polisy eny amin'iny faritra iny fa aza dia variana manao manotra fotsiny fa mba tena mba antso avo fa efa maro ny ankizy na ny mpianatra ary tsy sahy mandeha any intsony fa dia tena may ny tanàna fa dia misaotra indrindra indrindra koa moa ny eo amin'ny commune e. Mba taitairo koa ireo polisy communale ireo fa tsy ho variana mibilokona fotsiny eo amin'ny arrêt eo fa mba misandrahaka amin'ny toerana maro. Mankasitraka tompoko. Asio mpifaninana ny jirama. Ohatry ny zavatra rehetra. Zany hoe le Dia fitondranana koa asiana la fitondrana anankiroa samy Ny zavatra tena Misy fifaninanana tsara izy fihomehezana amin'izay. raha resahana le ohatr'izany. Lasa fihomehezana satria ohatra zao resaka jirama, ny mise en place n'izany misy efa mitsitokotoko any ho any. Akory aby. Salama! Ya, mba taitairina kely zany le gouvernement mba hanao ny asany ny tsirairay e. Efa miasa be ry zareo ko. Tsika amin'ity taona ity de tsy aleo ve raha ohatra misy fiovana gouvernement de mba asiana minisitry ny kapoaka. Ka misy De tazomintsika minisitry ve zany? minisitry ny rano amin'izao sa inona zany no vahaolana arosontsika zany raha ohatra ny hoe Mbola tazomy daholo izany ny minisitry ny serasera e, mba ho serasera tsara izy amin'izay. Fa dia ireo koa ilay DJ iny e, efa nitaraina be ry zalahy ilay tamin'ny fivoriana farany iny, aiza ilay valin'ilay izy. DJ inona? Dia tiako DJ lazaina inona? mba io mba tsaitsay DJ mihitsy inona izany? ve sa mbola tazomintsika eo ve ilay praiminisitra tsaitsay io? Rehefa mampandroso vahaolana izany tsika dia mba tonga dia hoe iza no nanao an'ny asa, minisiteran'ny fiarovana ve, minisitry ny polisy ve mba mbola manao ny asany ve? Satria misy tenin'ny filoham-pirenena farany io mantsy an. Eo anatin'ny enim-bolana, 3 volana, 3 volana dia efa jerena izy miasa dia tonga dia aleo rangahy tsy atao andrana ilay izy fa tonga dia izay mahay miasa mihitsy an. Tsy maninona na averina ary iza ilay minisitra any Fianarantsoa ilay polisy iny mbola any ve iny? Sa mbola tsy any izy? Mbola tsy Dia any. soloina dia izay asiana minisitry ny mpanohatra mba Minisitry ny hahazo toerana, foot. minisitry ny kapoaka. Dia izay. Dia mba Minisitry ny asiana dam. minisitry ny rano. Misaotra, tapitra. Ny hevitra mandehandeha ho azy ohatr'izany indraindray misy azo raisina ahafahana ampiharina ihany. Fanontaniana mipetraka foana moa hoe raha misy hevitra tsara avy amina olona tsy tianao ka ohatra tena andraikitra lehibe no raisinao dia mba ianao ve mba afaka manetry tena mandray an'ilay izy fa ilay olona rahateo ihany koa mahita hevitra foana izy raha minitra aorianan'io. Miraba anareo e! Ah, izy Salama! izao. Ah, ah, Papa Lomely Mandraka ihany. Marina hoe. Ny ara zany tena mampakarakara. Misaotra raha misolo ny an'ny rehetrarehetra fantatro dia fandeha za tsy dia mahay politika loatra fa ahoana ity vidim-bary miakatra andro aman'alina ity e? Efa ho avy ny kapoaka sy fandaminana. Ka sao eny nareo tena fandraisandraisana momba ny kapoaka ihany fa le izy angaha ty mividy vary vao maraina zao ve rangaha fa vidiana 13 000 mahery le vary gasy. Efa 900 zao ny kapoaka. Tena Efa tsy 800 intsony, mampalahelo. Sady vérifier fa tsy Tena ampy voan'ny marina. enina iny any an-trano. Zao ka rangaha fa tena mampiteny monina tena marina. Vao avy nividy mihitsy aho zao tena betsaka ao anaty miakatra isan'andro aho. Io tokony mba jerevan'ny ry zareo amin'ny fitondrana fa mijaly ny vahoaka e. Mijaly ny tany efa maina, ny rano efa tsy misy, ny sakafo misondrotra, ny vary tsy hita intsony ity raha mankany mankany Andoharanofotsy ianao mitondra 5000 fa tsy miteny intsony ny 5000 tena marina. Tena mampalahelo e. Zay aloha. Mampalahelo. Zay fa zay Sao dia andro mba koa tiako intsony fa tsy hita intsony izy ity fa mihenjana loatra asa. Be dia be manko ny samy miteny an'izany fa zany hoe aleo mba jerevan-jareo amin'ny fitondrana io fa tsy mety io. Io angamba tsy hijanona raha tsy 15 sa 20 000. Miankina amin'ny euro. Satria tsika manafatra. Izay izany. Koa ny euro iray zao ohatr'inona tsy efa 5000? Mindray sy tapany ny 6000 mahery. Ie, izay ny anao veloma ianao raha koa tsy veloma daholo ireo rehetra rehetra ao veloma samy tsara. Ngamba ny tena tsara koa ngamba dia hiova foto-tsakafo koa ny malagasy e. Zany hoe ny mihinana Atao zavatra hafa efa paty mety. jaune Ny mihinana zavatra hafa Atao efa paty mety. jaune indray ny foto-tsakafontsika na atao tsy fantatro. Atao zavatra hafa indray zany fa miakatra foana ny vary ohatra. Ny paty moa anie tsy inona iny ary efa fa efa natao Ny mihitsy paty iny ary. gasy Ary le rehefa afaka amboarin-dry zalahy 50 ireny. taona dia ho lasa paty le foto-tsakafontsika satria efa mihazatra mihazatra zao. Misy Io miavonavy composé paty io. anie. Allô. Allô, ah. Salama aby. Salama aby. Salama mama. Io. Ia, ombako manana aby a ny voalazan'ireo niantso teo aloha teo. Eny. Ny resaka jirama aloha dia tena manahirana mihitsy e. Délestage plus rano tsy madio loatra sady misy fofona. Koa manaitra ny tompon'andraikitra amin'izany tompoko fa tsy mahasalama ny vahoaka malagasy izany. Misaotra tompoko. Dia misaotra ny loholona Olivier Rakotovazaha nanazava ny zava-misy eto amin'ny firenena tao amin'ny fahitalavitra iray. Misaotra anao tompoko. Mifankatiava e! Tsika Malagasy tsara mifankatia, miray hina, mifanohatoha tsy ho lavo a, zay no mampisondrotra an'ity firenena ity, mila mifankatia tsika Malagasy aby tsy ankanavaka, misaotra tompoko, koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany, mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e, misaotra tompoko. Misaotra e. Eh, mbako manana aby koa zany teneninao zany. De ny resaka vaovao momba ny volamena aoka tsy ho takon'ny kapoaka. Ary ny resaka letchi ho an'izay manontany inona marina le nitranga. Le zava-misy amin'ny ankapobeny momba ny any ambany ravinahitra rehetra any. Satria rehefa tena dinihana anie ny fiainan'ny olona hoe ilatsahan'ny élément-na satellite zany. Ao le radio tandremo. Allô. Ay, salama daholo tompoko. Salama tompoko. Ay, ah, ah, hiala tsiny kely amin'le zavatra tsy haiko nanazava omaly ah, amin'le olona mety tsy nety naina indray koa angamba amin'le hoe. Hani-masaka mety hoe facteur voalohany amin'ilay Covid hoa. Efa nanazava Tena izay. le vilia sy sotro mihitsy no tena teneniko taminy satria misy tena akobakobana fotsiny ilay izy mantsy fa tsisy tena hoe mandray savony dia manasa tsara an'ilay izy. Fa mety le ramatoa notenenin'i Honorat teo raha ohatra hoe samy mitondra vilia sy sotro koa angamba rehefa mihinana eny amin'ireny hani-masaka ireny. Dia faharoa indray le le hitanao le amin'izao zao betsaka ny manao lalana. Amin'izao nefa ny tokony toetr'andro fahavaratra izao dia efa tena fantatr'le olona mihitsy ve zany le inona moa zany le mpanao lalana e. Madama ô. Hoe tsy hirotsaka io Madama ô. orana io. Dia aleo aloha atao daholo ny lalana. Eh, ahoana to? Mitakataka kely anao amin'ilay radio natao somary moramora ilay télé-nao anao ilay radio-nao fa somary misy larsaina ilay izy dia lasa mitabataba be aty aminay. Ay, Zay. ao. Zay. Eh, dia hitanao aho eo Tsy amin'ilay hitanay. lalana zao ohatran'ny hoe aty Ambohimangakely aty zao mankany Ambohimalaza iny zao betsaka ny manao lalana. Dia nefa nefa marina ve ilay hoe misy manohana marina ny orana izany satria tena ao anatin'ny fanamboarana tena manapoaka tanteraka an'ilay izy mihitsy izy amin'izao. Misaotra indrindra tompoko. Manapoaka ny manarona. Tazona. Tazona manapoaka Briky. Ay. Ay. Ah, misy fanontaniana napetraky ny namana amin'ny La Colombe, La Colombe Ambato mitsangana mihitsy le resahako amin'le resaka hoe vocation. Fa hoe tsy voapetraka moa ny anarany La Colombe koa moa zany karazana voromailala mainty. Satria Ambatondrazaka koa zao ny ao amin'ilay anabavinay dia La Colombe koa ny anaran'ilay toerana. Fa nareo ao amin'ny Ambato mitsangana mihitsy dia natao kopa-tanana kely amin'iny hoe vocation raha izy mivady nitantana ny La Colombe sy namorona azy zany. Rehefa miresaka aminy dia mpampianatra anie zany. Allô? Tsisy, tsisy anosy anareo. Ah. Nankaiza hoa ihany? Nankaiza hoa ihany? I semi remorque. Miarahaba anareo e. Salama e. Ah, mihaino an'i Baronne teo aho za hoe asiana fifanarana le Jirama. Dia matahotra hoe sao dia ohatran'ny lasantsy sy ny opérateur téléphonique ihany. Mitovy ihany ny vidiny avy eo rehefa misy mpifaninana. Fa ny tena vahaolana angambany dia ny fahefa-mividy ihany e. Ka tsy hoe iza ihany no nampiakatra an'ity fahefa-mividintsika ity. Ie. Dia manarak'izay, raha sanatria hoe hizara kapoaka Rafanja dia alao mba kapoaka tsisy lokony e. Ka kapoaka volamena anie amin'izao no malaza e. Iny izao no tsara indrindra iny. Raharaha be izany fanontaniana tsotra izany a. Tena tsy mampite hamaly ilay izy sao dia. Kapoaka fara koa izany raha ohatra ka hoe mantsy hoe. Kapoaka atao zora fara e. Ah. Sao dia misy manenjenenjeka hanahirana. Afatotra dia atao sapoma. Kapoka kapoka kapoka. Dia mahatonga ny hoe kapoaka iny tokoa ve raha asiana tady dia taritina dia manao hoe kapoka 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 kapoka. Zay mihitsy. Zay mihitsy ka. Mipoapoaka raha kapohana. Aha. Nefa le zavatra Jerena maniry le leo tsy tanteraka mariazin'ny kapoaka. vazaha reny e, le nahafantarana hoe mpivady vao anatina mariazin'ny vazaha dia le fiarakodia dia asiana kapoaka be dia be ato anaty manao kapoka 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 kapoka. Da amizay vadiko ty kapoaka. Allô. Manao ahoana tompoko? Ataovy moramora kely radio. Na tsy paoziny am-baravarankely. Jirama tompoko ny teneniko. Eny e, fa atao moramora ihany le radio aloha. Efa maty arako. Ouh, ndao ary ô. Ie, aa tiako tenenina hoe maninona moa isika menomenona Jirama rehetra rehetra ireo dia mifanao fotoana hoe izay ary amin'ny 67 ery atsimon'ny Cenam mandoa dia ny sasany ohatra hoe ary Mahavoky ny mandoa dia ny sasany any Ambatonakanga ny mandoa dia mifanao fotoana hoe izay mpandoa rehetra ary amin'ny Cenam izany an, tonga dia atao andro iray daholo ny andehanana any dia tonga dia anaovana fitarainana hoe izay tsy maloa. Fa ahoana no izao no anaovanareo ny ny fomba. Ah, marihana tompoko fa zavatra ohatran'izany tena manahirana be mihitsy. Ialana tsiny fa tsy maintsy kotroka ianao tamin'iny fotoana iny satria misy incitation be ilay izy ka ny tsika nefa tsy manao politika ary tsy te hiditra amin'izay resaka izay satria lasa hitarika grevy sy ny sisa ilay izy. Tsy hitarika grevy ny tanjontsika fa hilaza ny fitarainantsika fotsiny amin'ny zavatra ataontsika rehetra hoe eh, zao ilay izy ah, zao ny zava-misy ah, zao ilay izy ah, inona ny vahaolana hoentintsika. Sa ahoana ry Julie? Manahoana tompoko? Ataovy. Tompoko, ndao ary zato izy. Tsotra mba tiako resahana tompoko. Betsaka ilay fitarainana be dia be nandeha teo. Za zany mba manontany fotsiny le le fitondrana hoe sao dia sanatria ho hanakorontana an'le. Le firenena, le zavatra fitarainana be dia be satria efa tsy ho datin'ny vahoaka intsony ilay izy. Misaotra tompoko. Any Toamasina misy vaovao ampitain'i Rafloriana ity hoe ao anatin'le karazana pipeline mitondra ny lasantsy avy any amin'ny port mankany amina toby. Misy Misy lavaka. Misy. Fa ela be ka. Dia mbola Fa misy foana mitohy ange izany ireny e. matoa ihany. Mbola misy manao foana zavatra fa zay foana ireny e. Dia- Misy dia foana io ka. Io le asiana an'le kapoaka zany. Na zay tsy Ao an-trano manana leroa no misy. Mandalo Ao anaty an-trano trano, mandalo ao leroa. an-trano le izy. Dia Yerosalama. Dia amidy amin'ny kapoaka. Fa le izy Henjana anie le izy anie. dangereux. Ah, fa- Dangereux raha ohatra hoa hoe Teza io zany ve dia le manahirana pipeline zany. manontolo le mipoaka raha ohatra ka sa hoe iny mbola efa raffiné zany sa efa presque ahoana moa? Eny e, zany moa zany efa Efa tsy manana raffiné intsony ka. Zay vao tonga dry Tiana mivarotra an'ilay izy rehefa avy eo milamina tsara mihitsy. Raha Tiana mihitsy mamaky an'ilay ihany ve? Ah, ka tsy raha Tiana ka. Raha Tiana le ary Tiana e. Tiana ary e. De izy tonga de efa mandray izy de avy eo mivarotra indray izy. Mandalo ao an-trano nga le teo. Tsy mandalo. Ah, Mbola afaka miditra Eo tsika fa amin'ny sisiny mbola vao- ankavanana rehefa mandeha mankany any amin-dry zareo any. Mbola vao 49 zao a. Ny omaly ihany koa miresaka amina olona anankiray nihaona tamiko hoe ao anatin'ny telefaonina dia misy. Allô? Allô? Iaho ihany ka. Iaho ihany vao nipody kely fa Ifanisa hanampy ny fitondram-panjakana zany hoe miangavy ny fitondram-panjakana ny sosialim-bahoaka no tsara atao laharam-pahamehana fa iny izao no mampinainaina ny vahoaka eto eran'i Madagasikara mihitsy Andriamatoa Filoha koa miangavy sy mangataka aminao Andriamatoa Filoha fa tena mijaly ny vahoaka amin'ity vidin-javatra misondrotra ity. Ny inona moa ity izy teo ny ny fanalana mpana mpiasa inona chômage technique izao tafiditra ao anatin'izay ny zanakay a. Dia tena mampalahelo mihitsy olona manambady aman-janaka tratran'ny chômage technique, inona koa izao ro hamelomany an'izay. Tena nay ray aman-dreny indray izao no mbola hiandraikitra ny zanaka tratran'ny chômage technique ka dia mba miangavy Andriamatoa Filoha ô. Izay no antony. Fantatro ny fahatsoram-ponao. Tena mahafinaritra fa tsy izay e, miangavy mihitsy fa ny sosialim-bahoaka izany no tena ilaina. Misaotra tompoko. Izay no antony mahatonga antsika miteny manambara manao hoe mitandrema amin'ity resaka valanaretina ity satria raha miakatra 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 foana io, enga anie mba tsy hiakatra intsony io satria tsy maintsy hiverina hihiboka indray isika izany an, raha vao tena ambony be sy be dia be ny zavatra fandeha ao anatin'io satria mafana tsika izao an, rehefa kelikely any volana mey any tsika efa hiverina mangatsiaka indray sy ny sisa sy ny sisa, dia azonareo an-tsaina ny zavatra mety hitranga ao anatin'izay ka noho izany aleo mitandrina ihany amin'ity resaka valanaretina ity satria mbola tsy fantatra hoe ahoana sy ahoana, tsy hay inona maninona, ny any ivelany izao hitantsika amin'ireny, ny avy any tonga, ny eto miakatra, aleo mitandrina e, mitandrina foana e. Manana tompoko. Salama tompoko. Saika mba haneho hevitra kely fotsiny momba ny fiainam-pirenena e. Isika Malagasy izany sodoka foana amin'ny resaka hoe sosialim-bahoaka e, nefa ny tokony isika no mitrandraka sy mitady izay fomba ahatafavoahantsika aloha fa raha miandry foana isika hoe sosialim-bahoaka no tadiavina atosika etsy andaniny dia lasa tsy hivoatra mihitsy ny fiainantsika tsirairay avy. Nefa ny fahefan'ny mividy koa nefa ny milatsaka ambany dia ambany amin'izao dia lasa vao mainka sahirana dia lasa kapoaka volamena ny hiafarany. Misaotra betsaka. Ie, marina izany ka. Noana tsinona anie, ao anatin'ny resaka fahasahiranana sy ny eritreritra, hoe ny mandeha amim-pahamarinana lasa sahirana mijery an'ilay miha-manana amin'ny hafetsifetsena eo akaiky eo, fakam-panahy izany an! Tena ohatran'ilay resaka varotra niresahantsika teo e, ny fandoto iray tandroka dia ireo fetsifetsy amin'ny fandanjana, ireo fetsifetsy amin'ny resaka fandrefesana ny ohatran'izay. Zay zany le olana lehibe mipetraka. De rehefa avy eo am'zay ny sady mijery sary eny ato, de rehefa avy eo am'zay any ny contrôle na ny fanamarinana tokony matetika miverina. Eo manko resaka isan'olona le izy satria raha ohatra tsika miresaka Antananarivo renivohitra de mba ahoana ny any ambanivohitra Andilamena, ny fandanjana. Nefa kosa misy zavatra ara-tsosialy sy sosiolojika resahako ohatr'izao, ny olona somary lavitra, mialaala tanàn-dehibe sy ny miala renivohitra, marina kokoa. Marina kokoa ary misy fiaraha-monina lehibe mahafinaritra kokoa. amin'ny mpividy sy ny mpivarotra, misy fifankatiavana, fifankazahoana. Ohatranà zany zao raha ohatra ka mandeha ao an-tsenan'i Talatamaty aho, na voatabia iray tokony andeha hovidiako ao antsasak'adiny aho no ao, fantatry ny mpivarotra izay. Mifanany ihany amin'izay ary amin'ilay fandanjana. Ahoana hono izany ity fandanjanareo ity e? Dia jerevako eo mihitsy eo, lanjaina ny akondro, amin'ny saina tsy miangatra ny itenenako hoe tena iray kilao ilay akondro eo amin'ny bebe, ilay vidiako. Iray kilao. Ny antony mantsy Satria ampiany akondro iray ara ilay izy a, dia milatsaka. Fiarahamonina tsinona hoa zay izao. Aha. Le izy koa mantsy rehefa hoe lavitra andriana koa zany ny tanàna anankiray rehefa Ah, zay moa zany le fiteny zany hoe ny eto an-drenivohitra zany. Rehefa any ambanimbanivohitra mantsy ilay izy dia allô. Allô? Allô. Salama. Salama. Salama tsara. Mba saika hiteny amin'ny goty fotsiny hoe poltron ihany ity e. Iza? Poltron. Ay, 95. Ah, nijery anao za tao amin'ny sily taty Antsirabe fa ianao maika hody be rehefa hariva. Iza tamin'ireny ianao? Daoaka, tsika anie samy économie teny amin'ny fac zay ihany e. Fa taiza ianao mipetraka nefa olona vitsivitsy ireny toa tsy hitako. Tiako mba tiako tenenina aminao fotsiny tsy efa tokony alefa amin'izay ve le nouvel ordre e? Sa efa izy io? PMU bet nge zao no malaza. Zay tena fiteny laza tato ato mihitsy ay, nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial. Aleo aleo Joby, zay aloha rapitsiko. Zavatra zava-dehibe eto amin'izao tontolo izao zany mivory isan'andro any. Zany, zany moa. De teta ny De manao fianianana Joe Biden rapitso. Rapitso. Ny ampitson'ny roa taonan'ny fianianany. Hein? De ho aiza Trump ity? Ah izy janona ao ihany izy ko aiza moa izy? Mena chambre. Izy nge fa tsy afaka mananana intsony, izy nge tsy mety andeha. Fa hipetraka ao dia mena chambre akaiky eo. Ary maninona raha lerina eto sécurité? Afaka atao hanina koa ne. Atao ito misy hoe visioconférence koa ne. Azo atao koa nge zany. Fa eo amin'ilay hoe le lavitra andriana sy any any ambanivohitra sy zany le marimarina kokoa le fomba fisainana sy ny sisa any satria ny antony koa aloha voalohany eo le hoe le toetran'le olona any amin'ny ankapobeny mihitsy fa eo ihany koa lay fatahorana ny atao hoe fanjakana ao anatin'ireny toerana ireny satria zao vao mandeha fotsiny hoe ho avy eo ny président fokontany, zany président fokontany zany nge any ambanivohitra no tena ohatra hoe président ny firenena any mihitsy e, satria rehefa misy zavatra alamina de président ny fokontany no loavina an-tampon'ny loha, raha misy zavatra mitranga ao anaty tokantrano anankiray président fokontany no tonona voalohany, Fa ny raha président misy fokontany aloha amin'ny fanarahana voalohany, misy halatra sy ny sisa sy ny sisa de tsy maintsy président ny fokontany. Adina lombe sisika mpivady zany, satria ohatran'ny hoe rafozan-dahako zao lehiben'ny fokontany tao Ampasambazimbambatondrazaka. Fa tena ray aman-dreny mpandamina izy aloha, izy aloha. Zay vao biby fampitahorana. De aorianan'izay am'izay izy vao tompon'ny lalàna manazava. Ary any amin'ny fahefatra izy mampifandray ny olona ao amin'ny fokontany sy ny fokontany amin'ny fitondrana hafa, zany hoe manomboka mankany amin'ny commune sy ny sisa. Io moa zany efa napetraka hatramin'ny efa ela mihitsy ihany le lakolosin'ny distrika hoe avy aty amin'ny fokontany tonga de distrika. De tsisy tutelle loatra amin'ny resaka administration, resaka avy eo amin'ny commune mankany amin'ny fokontany ary resaka fitantantanam-bola samihafa izay tsy misy akory dia misy ny lalàna velona be matanjaka be hany ka normal be raha ny fieritreretako azy ny fialangalanan'ny olona tsy tena hazoto hanao fitantanana fokontany raha amin'ny ankabetsahany fa mbola misy ihany ny tena tsy maintsy misy foana aloha Ny kanefa. an-drenivohitra. Ny aty an-drenivohitra no misy an'izay fahalainana kely izay satria ilay adidy sy andraikitra ao anatin'ilay izy no betsaka kokoa. Fa raha any ambanivohitra, voninahitra hoa ilay mahazo an'ilay hoe ity président fokontany. Ary rehefa misy zavatra atao dia rehefa hoe misy fangatahana alalana hanao zavatra amin'ny toerana anankiray dia ny any amin'ny distrika, ny any amin'ny commune sisa mbola lava be fa ny eo amin'ilay président fokontany dia efa afaka manapaka ny hoe eny ary azonareo atao io an, ary io tsy mampaninona anareo mihitsy ny anaovanareo an'io satria izy no lehiben'ny ohatran'ny hoe solontenan'ny andrim-panjakana eo amin'ilay toerana eo zany de any ka ny olona any zany lasa ohatran'ny hoe honneur président fokontany iny nge zanaky président fokontany tany aminay tany nge taloha e iny nge zavatra anana président fokontany tany taloha e. De fa le eto le faritra an-drenivohitra mihitsy no efa tsy de tena zay loatra, tsy de mamaika loatra le hoe ah zay zay zany za eto an-tany efa lasa mamenatra hoe zay zanaka président fokontany satria le an-drenivohitra tsy na mba hoe zanaka conseiller municipal mba zanaka anina zany zanaka président fokontany akaiky reny io président Mba hoe président am-piangonana ary faravaratsiny. Ry Maholy zanaka conseiller municipal. Aha, zany zao tsy maninona. Ie zanaka conseiller municipal iny tsy maninona zany. Fa ie zanaka président fokontany eo aminay eo iny. Kay, président fokontany koa ve de mampikendendendina faty an'ity eo. Monsieur le, mbola voafanena tamina olona mihitsy aho miresaka zany de hozy izy, ah, zaho hozy izy mampiasa an'io zavatra ampiasainao io mihitsy, de manontany manontany anahy foana ny olona hoe monsieur le gérant koa nga mampiasa an'io. De niresaka ela be zay a. Fa indimy izy miteny hoe monsieur le gérant. De le ramatoa tonga tao aminay zao nanontany monsieur le gérant. Migafy koa Julie e. Telo, roa, iray, tratran'ny taona e! Dia lasa indray izao, inona ary? Bonus tout Canal Plus mandritry ny 15 andro nefa ankafizo ireo lalao fanatanjahantena toy ny Premier League miaraka amin'ny Liverpool sy Manchester United, ny Rugby Top 14 miaraka amin'ny Clermont sy Racing 92 ary koa ireo sarimihetsika sy tantara mitohy toy ny Underwater, The Good Lord Bird, Sonic le film. Ataovy haingana ary ny réabonnement dia lasa izao miaraka amin'ny bonus tout Canal Plus mandritra ny 15 andro. Les bouquets Canal Plus. Mafana ny andro! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza. Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 3000 ariary monja. Stylé daholo! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Ee, mbola natao fandaharana rivotra aloha zany e. Fa le film omaly hoa tena nisy film tena raha tsy jerena indroa mihitsiny a, tena tsy azonao hoe inona koa no tena tian'le le scénariste hein fa mandeha. Manararaotra rery eo indray an. Manararaotra rery kely aloha. Ny araraotin'ny tian'le fa zao raha goty misy film koa ohatra le bande dessinée anao iny ihany tena raha tsy vakiana imbetsaka le izy tena tsy azonao hoe inona no tian'le mpanoratra tenenina amin'ilay izy. Fa niezaka nanakatra ihany aho fa tsy azoko. Za manko niresaka Avengers teo. Ohatran'ako zany zao ao anatin'ny fankafizana ny izay mampalahelo moa lery zany Chadwick Boseman maty lery. Za ko nijery ny film mitondra ny lohateny hoe Black Panther farafahakeliny impolo. Impolo. Tsy de sarotra iny film iny a. Tsy izy de sarotra. De za zany nijery ny Infinity War. Fa ny indroa no nijereko tao amin'ny cinéma, salle de cinéma. De avy eo de hoy za hoe aleo hionona ny saiko a, fa iza ny anaran'le le andriamanitra vato be le rony amin'ny farany le vakivaky saoka iny, le mipoitra iny, de le rehefa le am'le procès mandray de iny le ery ambony ery iny, de hoy za hoe tsy ho azoko velively mandrakizay an'ny Cassius Clay a, na de ny Parkinson, ny Alzheimer, ny Demence de ze fokany tsy fantako a, fa hoe ok zao. Fa mahafinaritra fotsiny mijery ny sary satria misy Gardien de la Galaxie aloha, reny ry lerony. Reny ry lerony. Avy eo misy indray mifandray izany teneniko izany, Gardien de la Galaxie aloha, misy an'ireny. De avy eo ny Avengers ry lerony mifangaro-ngaro ao. Fa misy famoahana misy atao hoe Marvel, de misy ny famoahana le anankiray. Hein? Ho ahy izany raha tsy nazavaina tsy azoko mihitsy ry lerony kay sady mifaninana no mamoaka zavatra tsara. Satria maharaka an'ireny izy, maharaka an'ireny. Iza ny super héros amin'ilay anankiray? C, DC moa? DC Indray. Comics. DC indray. De Marvel indray. Marvel. Ah, hein. De ny samy tiako le izy. Misy izao an, ny zavatra nijereko farany nampatsiahivin'ilay namako izay hoe Venom. An'izay mahafantatra miaraka amin'ingahy Tom Hardy. Ro vao hivoaka De zao ny ohatrany rehefa faharoa. mijery ny Misy- efa misy Venom rehefa deux, mijery ne? ny ity unité Z ny Hersina atao ity a, de misy Venom kely zany ato anatin'ny lohako. De mijery indray mandeha ka raha fa tsy azonao androany de miverina mijery ianao rahampitso. Mbola tsy azoko ihany de aleo mipetraka. Satria rehefa misy misy Ed Norton sa iza le mijery avy ery ambony ery le am'le segondra farany iny, mijery izy avy any ambony any amin'ny firene le any am'le le le oka zao hoe i Alita izy tsy haiko e. Bonjour Eny, Venom. oka zao hoe alefaso e, ao asio vahiny an. Za mbola natsatoka chargeur fa mba tohizo. Ie, ny resaka an'izany film izany dia za moa tsy mahay film afa-tsy le mampitahotra ireny ihany. Na ireny ihany. Ay, le horera. Fa ny amerikana Fa dia za mahay zany an'ilay isika. ankehitriny aloha za tsy mahita film d'horreur mivoaka hoe mahafa-po loatra intsony. Ao amin'ny Netflix tao aho no mba misy ihany zany fa ny trilogie de Bastin no tiako a, de ankoatran'izay a tena mitsatoka Tsy raha fa tsy maintsy hiteny Conjuring foana lahy, Conjuring. Fa ny Conjuring anie araka izay ianarana izay dia mampite hivalan-drano be ilay izy raha vao fon Conjuring e. Rehefa avy mijery an'ilay izy fa ny anarana mbola i. Inona no manakaikikaiky Conjurine indray? Conjurine ve le le misy an'le mitohy le izy, mitohy le izy fa ry zareo le mpijery angatra izy roa any e? Ah, Marina iny ve efa zany lazaiko le zany? mitohy fa le Inona indray iny? le izy le masery iny no tena fanombohany. Le Aoka izao ka. masery iny e. Le Aoka izao. masery Venom. ohatra vadika oriry. Zany no Conjurine. Misy karazany be dia be ny Venom lehilahy. Conjurine zany le tena. Venom le bandy le voan'ny accident tary amin'le anona. Ah, Inona moa le masera any, le masera ohatry ny vadiko ry Non. tsy tadidiko le titre. Venom. Non, elah nga mbola tsy non. Ka ny- De ka- non a, ny Venom non zany tsy a, mifangaro tsy azo jerena ao an-trano miaraka amin'ny fianakaviana na hamono jiro ohatran'inona ary. Fa za nijery Venom tamin'ny salle de cinéma. De inona ny olana hoy ianareo? Za rery tao anatin'ilay salle, etsy Ambodivona le salle, any, za rery. Niainga any Venom. Ao ampovoany ao am'zay Venom manomboka le mikisaka amin'ny couloir iny de ohatr'izao ny mozika. Saika nivoaka ho azy za. Saika nivoaka za ko. De ny popcorn ko avy ato amin'ny ankavanana, tanako mankato amin'ny ankavia. Ampahatsorana ny tenako anareo ary vendrana be, nakeleziko ny masoko. Sira zany. Nanao maso tsonoa kely aloha. I Venom iny nefa misy meme amin'iny rehefa teneniko hoe hoe natahotra aho tao amin'ilay izy ka tao anaty salle anaty fepetra ka. Za zany nisy fotoana rehefa mijery horreur ao an-trano de tsotra, vonoiko ny jiro rehetra de mandrehitra labozia anankiray ataoko akaikin'ilay télé. De alefako amin'izay ilay horreur, izaho irery. Ny varavarana ataoko misokosoko kely mivony any an-tokotany. Raha tsy izany tsy ao anatin'ilay fepetra mampatahotra. Inona no tranga? Vao mandefa efak'adiny ilay film, arehitro daholo ny jiro, maty ako. Ary rehefa tena manomboka iny ilay mozika sy mirery iny, fa ny De rehefa le jereko farany mihaino- ka tsy tiako izao dia ilay hoe crawl. Neveriko fa afa-po anahy, kanjo mety nankaleo hitako indray iny. satria Tsy dia tsara voay be aminay trano, any amin'ny tsy tsy haiko, leo be e. Izy ireny indray rehefa parodiana milay be mijery anazy e. Ah, i toy izao le toy Ohatran'ny izao le Scary Movie ireny. Ein, toy izao le film izay anontaniako anareo ary izay mahatadidy ny anaran'ilay acteur izay toy izao le film. Izy mivady nahazo contrat ndeha hiandry fara. Ein, de rehefa nandeha niandry fara tany izy mivady, vao nivady, de tsy niteraka. Kanjo indro nisy lakana nitondra zaza tokana. avy any anatina olona sambo nilentika. Nalain-dry zareo ilay zaza, tsy nisy nitady ilay zaza. Dia rehefa avy eo nosoratan-dry zareo amin'ny anarany ilay zaza, satria izy teny amin'ny fara tsy nandeha mihitsy. I sady ny anaran'ilay acteur tadidiko ihany an. Dia rehefa avy eo kanjo nony nankany amin'ny ville ry zareo dia naheno resaka fa nisy olo-malaza anankiray tao an-tanàna nandeha sambo miaraka amin'ny zazakely. de maty ny rano tany tsy niverina le zaza eo amin-dry zareo le izy. Ah, inona zay lohateniny zay? Zay saika niresahako hoe le miteny sy miresaka, le niresahantsika teto am'le fitadidiana, de misy namana atao hoe Ramarokoto zay efa maty izy, niandry fara teny Anosinakoho, Îlot Prune sa Îlot Prune kokoa fa tsy Nosinakoho. Niandry fara de rehefa miandry an'ireny fara ireny mipetraka irery mihitsy ary de enim-bolana tsy de miteny fa manao ny asa fotsiny ohatra hoe mandrehitra ny jiro, mahandro sakafo, mihinana, mandeha manjono, mahandro sakafo, mandeha mijery ny zaridaina, mijery ny biby fiompy, tsy miteny fa tena rehefa le miteny amin'ny voalohany ozy le ry a, miverina mankany Tamatave. Tena tena ela ela vao miverina ny ny hanika no nefa niverina fitantarana io a. De miresaka amin'ny biby fiompy a, miresaka amin'ny hazo fihinam-boa, miresaka amin'ny fara, miresaka amin'ny volana, miresaka amin'ny masoandro. Vao maraina zany de efa manao ahoana ry akoho? Mila miresaka zany. Zay zany le fanazavan'i lery a! Fa marina ihany tokoa aloha zany e! Hoe amle fomba hitadidiana ny zavatra mila ampiasaina foana kosa le izy fa angamba de hoe i Mitenena kely nareo fa za mitadidy ny anarana. Za zao omaly tena nisy hira mihitsy ny hira malaza lesy fa ela tsy nandeha de tsy tadidiko efa saika tsy tadidiko le mpihira azy raha tsy efa ela be hoe hay moa Ed Sheeran kay mihira an'le Fikin Fakin Out Loud inona ity? Le Fakin Out Loud lesy le titre lesy adika teny gasy ka mahakamo. Marina mafy. Eo dia hira mandeha Fakin foana. Out Loud inona? Fakin Out Loud. Not Loud. Adika amin'ny teny gasy le zany ataovy avy ao aoriana raha Not Loud. Zany de ratsy be zany. Ataovy ao aoriana raha Not Loud e. Not Loud. E tohizo ny alaisany zany Tsy gaga mihitsy hoe inona raha hoany ity ny titre ny mpihira teo fa tsy tadidiko resaka mihitsy. Agenda afaka resahana ihany a. Ny agenda afaka resahana ihany hoe amin'ny heriny zany amin'ny faha 28 janoary ao amin'ny No Comment ny ahy zany aloha amin'ny Feu d'artifice tour. Ao anatin'ny fankalazako ny tarika samihafa izay hilalaovako no nanehoako hoe ny mpikambana ao anatin'ny manao ny tarika anankiray fa tsy voatery hapoitra daholo koa izy rehetra. Manahirana ihany manko ny zavatra tahaka an'izany indraindray. Misy tarika anankiray izany dia izy le lead moa fiantso azy no anaran'ilay tarika. Ny mpitendry izany a, misy roa na telo ireo tarika monolithe. Monolithe. No tsy miova musicien fa atao hoe fidèle rehefa ireo mitendry, ireo mitendry sady mahafantatra ny mozikany. Fa misy anankiray monolithe izay a, isaky ny mifanena amin'aly ity a, manao zavatra de miova daholo hatrany choriste. De andraso fa teneniko an'lah le izy rehefa avy eo. Ah, malaza le anarana rehetra eo zao io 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 io. Io izy io zao. Fa mifanena afaka enim-bolana fa tena tonga de ny bac rehetra rehetra tsy izy daholo. De ny chœur. Za koa zany aloha miteny an'le resaka hoe choriste e. Zany e. Tsara ihany aloha misy endrika ifanomezana sy ifanarahana ihany aloha fa misy tena manao kosa aloha. Misy ka. Tena manao ary mahafinaritra. Misy ary mpihira metehatra amin'ilay choriste any fotsiny izy. Fa tsy tena manofoka fa Dia ny metehatra ankabeazan'ireo be zany daholo. fotsiny. Dia le choriste no manitsy feo rehefa Ie, rehefa somary miakatra kely dia mbola ianao. mikohaka kely le Dia Misy be ity le anaran'ilay acteur. Misy be. Ah, Eh, tohizo, tohizo, tohizo. Belmondo. Ah, anka. Ety agenda kely koa dia aza adino ny amin'ny zoma izao ao amin'ny IKM. Resake iarahana amin-dry Dago Comedy Club, IKM Tsavola manomboka amin'ny 3 Ao ora amin'ilay sasany. fanaovana laisany? Ao amin'ilay fanaovanay. Amin'ny firy? Amin'ny 3 ora sasany ka Oviana? hatramin'ny 5 sasany amin'ny zoma izao ao amin'ny IKM Tsavola. Resake entrée libre. Ah. Eh, tsy dia mbola misy azo Mahavariana andako anay amin'izao to mijery voalohandohan'ny taona an'ilay izao e. trajet an'ilay cyclone ary le riaka efa tady efa hikasikasika eo amin'ny sisiny eo amin'ilay ohatran'ny elatra kely io. Ny kapomasoala moa filazana io zany zao. Ah. Zay aloha tsy inona zany dia manao raharaha amin'ny faran'ny herinandro dia ohatran'ny tena mieritreritra ihany hoe tsara ny fisian'ny orana aloha zany fa dia tsy maintsy miomana hoe ao anatin'ny petsapetsa aloha zany ny hanaovana an'izay. Ilaina anie satria tena maina mihitsy aloha ilay tany fa le tantsaha sy le mpamboly mitaraina daholo. Mahafantatra izay film izay. Nandeha izy mivady dia nasaina nanao gardien de phare izy mivady dia tsy niteraka dia nisy lakana kely nisy zazakely tonga. Dia iza anaran'ilay mpilalao? Ah, aoka izao re. Toa milaka loatra anie ilay izy. Ah, Bardlan, misy be ilay anaran'ilay mpilalao. Ianareo manao an'izany ko tsy mahita tory mihitsy raha vao tsy Marihana etoana izany fa rahampitso izany ilay fanokanana an'i Ingahy Joe Biden izay atao ho any Washington rahampitso ary androany kosa i Donald Trump izany no hiala. Michael Fassbender. Zay le izy. Dia rahampitso ilay izy fa i Donald Trump kosa izany andeha hifindra any Californie manomboka androany. Ay. Satria hiala eo dia ho an'ny mpifindrana Californie satria aza adinoina fa manana trano be dia be ama milliardaire-ny izy teo. Donald Trump izany dia ho any Californie izy hipetraka. Aiza? Californie. Manana trano any koa nga izy. Eh, manana izy bandy efa ao New York manana immeuble dimy. Sady Any mikaly izy Californie any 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 Telo no- ihany izy manana Ah. inona izy fa any Californie izany nipetraka aloha hatreto. Ao tompoko lahy tompoko vavy Michael Fassbender no anaran'ilay acteur ho anareo rehetra Iza? nahita iny film iny a. Tsara izay film Iza ny tena. anaran'izy teo? Michael Fassbender. Izy dia kay ohatran'ny Fassbender iny izy raha vao hita an'ilay izy. Fa tsara sady mampalahelo izay film izay a. Ah, dia ny ara-politika ohatran'ny antsika moa izany zao zao dia apetraka izany ny androany tokoa no mivory ny Sénat. Hein? Ie. Ohatran'ny hoe androany. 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 Fa ny geste barrière ndry lerony kosa ny seza 16 manelinelina anankiroa zao a. Aha. Ao. Satria malalaka be le ao a. Ay, raha vao mandeha sary zao dia misy olona menomenona indray, ya dia tsisy tonga mihitsy nefa tonga daholo izy ka. Fa vitsy. Hein? Hein? Dia rehefa misy sakafo. 18 ko. Hein? 18. Dia firy ity quorum ndry leroa? Ah, firy moa le quorum moa? Mbola hisy an'izao zao a. Eo to ny président Sénat a, dia misy manao mission sasany satria mandeha any amin'ny faritra niaviany a, dia iray ny ao. Ny ao aloha. Ah, ary hitsangana isika rehetra. Dia zato Zao, isan-jato. dia hisafidy. Hifidy. Ah, miala tsiny aminareo amin'ny Sénat zany fa, eh, Rapitso zany Abdirasoul Mourad dia farany ao andeha mila miverina amin'ny bôsy ilay izy. Ah. Fassbender, tadidiko zay. Fassbender. Ah. Fambenana fatratra be mihitsy koa ry Baroa no Washington amin'izao satria. Mba hialana amin'izay mety hoe korontana sy savorovoro madinidinika. Ny an-dry zareo amerikana anie rehefa tonga na fotoana ohatran'izao n'aiza n'aiza mihitsy dia misy an'ireny équipe de sécurité ireny foana ny azy e. Ary ireo tsy maintsy manao ny asany foana. Rehefa misy raha iny hoe filoham-pirenena amerikana izao andeha amina toerana anankiray dia farafahakeliny 5 andro mialoha efa tonga any amin'ilay toerana io ry zareo mandamina ny resaka sécurité Donald rehetra. Trump za tsy ho any moa izy. Ah, efa niteny izy tsy ho any ka. Izy koa mba destitué destitué iny. Tsy afaka milatsaka intsony. Modeste nga izy. Ohatra voadesty izy ka. Voadesty nga izy. Tsy izy ka. Fa tsy izy intsony izy. Voavina izy voadesty afaka omaly ve? Ah, fa ela ka. Nandeha le procédure sy ny sisa iny izy dia efa nanomboka hoe vao mainka fotsiny procédure tonga dia tsy maintsy desty anao zany. Ay fa izy indray le bandy mpanao basket ny NBA le be volombava mandroso be mankaty iny fa tanza be izy LeBron raha James. anao trois. Tsy James fa i Izao Kevin Durant moa le ray. Dia miaraka ekipa le iza? James James Harden. James Harden amin'ny Fassbinder tena tsy maintsy raha eo foana ty mahita an'ilay izy. James Harden mahakamo ty volombavany le ry. Dia izany hoe Mampahay Taorian'iny taorian'iny 11 septembre tamin'ny taona 2001 iny dia efa le sécurité indray zany efa mafy be ka. Efa tsy maintsy miomana amin'izany daholo satria ny eo ny radicaliste izay hoe extrémiste kokoa moa zany fa tsy radicaliste moa zany fiteny azy, extrémiste kokoa ny an-dry zareo amerikana izay atahorana mety hanao zavatra tsy voahevitra sy ny sisa sy ny sisa dia eo zany le hoe hamafisina ary ndry zareo ny sécurité mafy be foana e. Ary Ary tsy mbola misy zany mihitsy hoe taorian'i Kennedy tsisy président mafy intsony e. Candidat démocrate Efa lesona nitsoahana izy ireny. Afaka efa-taona moa rovina fifidianana zany misy fa tsisy. Lesona izy ny tokony candidat démocrate eto eto ko. Amizay satria efa antitra koa ty Joe Biden ty a. 2024 ka. Ty Joe Biden ty zao io io a. De manomana ny démocrate satria efa-taona mila manomana candidat anankiray. Michelle Obama ty a. Nefa no ohatran'ny sarotra. Sarotra ahoana? Milay ange iny e. Milay izy fa mety ho sarotra ho an-dRareo ao amin'ny resaka hoditra anay koa. Aha. Eny efa mbola Satria aza- Obama e. io lazaina fa misokatra io fa mbola misy ihany ny resaka racisme sy ny sisa eny. Kamala Ireny le Harris zavatra zany. nitranga tany ivelany Sao ireny dia resaka naraha racisme daholo ireny e. I adjoint i adjoint Joe Biden, Kamala Harris. Ah. Kamala Harris. Kamala. Tsy mety hitako akaiky mihitsy. Nga tsy Nefa dia anananao mifanena numéro-ny. Dia mifanena zao mifanena. Ein ka ho anareo rehetra liana amina resaka tantara, ho anareo afaka mijery film moa zany, afaka mitraky, ao nareo zay mijery amin'ny alalan'ny fitadiavana ato anatin'ny internet, mazotoa mijery ilay film mitantara ny fianakavian'ny mpanjakan'i Angletera. Maha film azy fotsiny nenahy io zany satria zay ny coup de coeur-ko zany tao anatin'ny herinandro maromaro. Misy ny atao hoe The Windsor, dia misy ny atao hoe Crown. Mahafinaritra. Mahafinaritra ny mijery an'ilay izy satria nahoana? Hahazahoanao ny any amin'ny engrenage-na resaka fifandraisana eo amin'ny atao hoe autorité de tutelle morale sy ny atao hoe administration, izany hoe ny mpitantana amin'ny exécutif sy ny resaka hoe autorité morale sy ny fomba hoe ahoana moa izao tontolo izao hoy ny demokrasia sy ny repoblikana no mbola misy hoe mpanjaka sy ohatran'izany, misy dikany. de samia mazoto zay afaka mijery, azo atao ny mifampiresaka satria ny zavatra tsy ampy ny hitako aloha ohatra ao anatina facebook na ao anatina fihaonana dia ny cercle de discussion aorianana fijerena film anankiray. Ao anatin'ny fandaharana hitantsika amin'ny televiziona vahiny dia misy ny atao hoe le web Dollywood, misy ny atao hoe actrice hoe izao ny asa, mahafinaritra ny mihaino an-dry lerony sy miady hevitra an-dry lerony, fa le tarehin'le bandy le mitantana an'iny le 21 iny sy le any, le momba ny film iny, misy zao ny atao hoe izy ty andreraka eo a, le ry foana manao direct avy any Cannes sy any reny le spécialiste resaka cinéma le ry ao anaty canal, iza? Lako tsy. Ah, Laurent Vela ty ah. Saika tratra 3-0 Barcelone le. Na ampalahelo kosa eh, tsy maninona rangahy le izy. Nefa ne le Griezmann le ty mba nafaty roe. De le ry efa nanomboka nanao an'izao iny. Ah, Anosy ianareo. Le critique cinéma reny tena hitako hoe tsy ampy eto amintsika fa tsara mba ampiana koa ohatr'izany e. Ah, le izy manko critique de ohatra hoe miresaka teny Miresaka eo ry zalahy. Miresaka ry zareo olona Eh. enina de misy an'le misy mitarika de avy eo misy acteur de avy eo de misy critique. mifanakalo eo. De avy eo ako a hitako tapoka tao anatin'ny korotan'ny tranon'ny Maolo tao a, ny boky première anankiroa, Venom ny anankiray de indray misy ny Jack Gyllenhaal, acteur mahafinaritra zany ry havana, tamin'izy nanao le bandy boxeur be iny le ry, Na moa zany nanao le film boxeur jereko invincible foana sa iny. tsisy fantatro. Sarotra avy zay manao azy. Mahafinaritra raha fotsiny. Exercice de mémoire le mitadidy anarana acteur aloha e. Ah, zay aloha. Jason kosa aloha tadidy. Tadidiko. The Rock. Chuck Norris. Ay, reny. David Carradine. Samuel L. Jackson, Vin Diesel, Fa le Wesley Snipes. Ah, zay vao tonga saina hoe le acteur teneninareo teo kay nge manao amin'le any. Fa iza ny actrice Manao Fury Road? amin'le inona le X-Men? Zany. X-Men ve ty le farany le nisy an'le avy any Egypte any anaty vato any le mipoitra tany le matanjaka be. Za moa tsy nahita. Aoka zao re. Ah le adihevitra aorianana fijerena. Fa tsy le Gardien de Galaxie ve iny? Fa ho anao aloha izy tsinona efa mifangaro satria ny fijerena ny Black Panther no nanaitra nandeha hiverina hijery ny rehetrarehetra. Ny zavatra tsy naharaikitra anahy kosa nefa ry havako malala rehetra mifankatia ny Star Wars. Ny titre ny film an'lahy teo- Miverina mihitsy ako. De titre ny film an'lahy teo hoe The Light Between Oceans. Fa nareo ve? Zany hoe une vie entre deux océans. Fa nareo ve? Le Fassbinder? Tena mijereva ry reto fa mahotsa kely le izy kanefa misy filôzôfiam-piainana be ao anatin'ilay izy satria tena nampalahelo a. Lehibe le zaza. De tena tsy mifanaraka amin'izay izy mivady fa le ray niteny hoe andeha hitory, andeha hitory tena. Le ramatoa tsy nanaiky. Gadra le ry a. Gadra. Satria le izy ao anatin'ilay fipetrahana amina toerana tokana tsisy n'iza n'izy ireny mampidega. Hein? Rehefa tena hoe ampitainao ohatra ny hoe anzay nahita ny le papillon zao ohatra hoe Steve McQueen le taloha. Ary le taty aoriana nisy an'le bandy le nilalao an'io ndray ary reraka eo. Iza le bandy nanao an'i Freddie Mercury tamin'ny iza? Tamin'le Bohemian iny. Ah, Bohemian Rhapsody izy bandy acteur nahazo trophée le ry. Le ry miaraka amin'ny papillon amin'le version papillon le vaovao. Le ry milaino le acteur principal. Papillon de tantara tena nisy tamin'le bandy de hitsoka an'ilay any Guyane moa. Fa tsy Le de tiako le figadrana. version vaovao ka. Lako Le tsy. an'i Steve McQueen ny any tiako kokoa noho le Lako tsy. papillon vaovao aloha. Lako tsy. Jereko iny roa foana le izy fa ohatran'ny Le tsy kapoaka de tsara taloha loatra ty le taloha iny ihany hitako Kapoaka tena. taloha iny ampiasaina, ilay tsy ampiasa kapoaka vaovao lah. McQueen sy Ao miverina Dustin amin'le hoe Hoffman ihany milay. hoe ny Tsy baolina mbola. matetika rehefa vita any de miady hevitra amin'ny petit baolina. Fa ny cinéma mahalana aloha e. Za zao aloha mandefa ihany rehefa misy film hitako amin'ny télé mba mahafinaritra anahy zany zao. De alefa koa le izy de mba miady hevitra izy Rami mijery. Malek ny anaran'le ry. Iza? Rami Tsy, Raha Malek. Eric avy Alavany, ohatrinona ny Claude Lecourt? Zany hoe mijery ato e. Zany hoe mijery Iza? ato. Rami Malek. Rami Malek. Ary araborabo zany moa. Araborabo moa zany moa. Satria misy moa ny- Malek Lek. Nanaovana casting. Ah. Malakilaky anao. Mety mihitsy kosa aloha e. Misy moa ny atao hoe biopic na hoe fitantarana ny fiainan'olona malaza anankiray dia mahafinaritra ilay film fa anisan'ny tsy tiako. Iza ny anaran'ny acteur ny? Dia i Rocketman. Rocketman dia mitantara ny tantaran'i Elton John amin'ny fiainany manontolo fa tsara le izy fa le bandy acteur tsy nahafa-po loatra. Eo indray! Iza Elton John. Iza ny tena anaran'i Elton John taloha ity? Tena anarany tamin'ny voalohany. Elton John. Ah, tena anaran'i Elton John tsisy Elton tsisy John. Ary tsy George Michael. Ah. Mbola mbola nanao sacrifice be izy vao nahita an'iny Elton John iny. Misy Bernie angamba le izy, Bernie Taupin. Misy Bernie, hein? Hein? Parolier ny Bernie Taupin. Ary izy ity saxophoniste ny Jacques Oldman tamin'izy taty. Iza moa ny anaran'le ry io? Ah, ke zany, ah, Rintintin. Ah, ny izaho manko le teto le niresaka le exercice de mémoire araka le teneniko anareo zay ny olona le mamaky gazety miteny mahatadidy kokoa. Ohatra zany zany tena mitadidy ny anaran'i Steven Seagal e. Tamin'ny voalohany Steven Seagal tsy nampahita tory ahy mihitsy hoe izy moa le bandy le peau rouge le ry moa zany mizoe de tsy tadidy le izy zany e. Voa mihitsy iny e. De ny fomba hitadidiko anazy amizay a, Ah, SS. voa ihany izy atao amin'ny farafarany. Ay, voa ny SS farafarany. aloha, SS zany, SS. SS. De rehefa SS tonga de tadidy lay Steven Seagal tampoka e. Fa rehefa ohatra ka mifanojo ny endrika sy ny anarana de zay ny fomba hitadiana an'le izy dia asianao sarin-javatra eo akaikiny eo fomba hitadiana. Fa zany tokoa aloha e, na ho an'ny olona mifanena ary raha vao ohatra tena tadidinao ny anarany de faly foana izy. Raha vao miarahaba ianao de ahoana raha Gordon Mitchell? Ah, ho an'ny mpijery cinéma taloha zao de mahafantatra ny Gordon Mitchell, ry Klaus Kinski, ry Bud Spencer, ry Stan Smith. Terence Hill. Terence Hill Smith. manko le. Terence Hill. Ary, ah, amin'ny firy zao sakaiza? Amin'ny Fosy fahatelo zao. Ah, ah, azavaina anareo ny lalàna ny golf. Ny nom complet ny Elton John ty Elton Hercule John. Ah. Ah, Zany ary ny Hercule. Tena mbola any amin'ny FASAP zany. Hercule ve io? Reginald. Raha olo ty modimody tsy mety. Fa ny Joe Biden misy robinet zay raha tsy diso. Reginald Kenneth. Kenneth. Zay ny anarany. Dia novainy hoe Elton Hercule John. Ah, kaloka. Kaloka. Elako le tomobilako zany. Ary iza ty ny anaran'ny Tovo? Ah, ok. Ay, Bekoto. Charles. Charles tsisy S. Charles Malio. Tsisy S. Tsisy S. Ny Bronson kosa efa misy S. Tena efa ela tokoa reo tsy nanao fampisehoana. Ah, tena zako natory tsara tamin'ny alina. Dia mbola mipetraka amiko ny olana ara-tsakafo amin'izao fotoana izao hoe silamanga sa akondro. Dia ho atao tsipy vola angamba ilay izy aloha amin'izao. Satria raha mandeha ny CHAN ny fiadiana ny amboaran'i Afrika amin'ireo ekipan'ny mpilalao milalao ao an-tanàna ihany, dia tsy nahita mihitsy mamatsy saray ary hatramin'izao an. Ary misy ekipa anankiray mitondra ny lohateny hoe Cap Vert izay nody tsy nanao match satria voan'ny corona ny maro tao amin-dry zareo dia 9 tavela dia nody ry zareo, niala ny compétition izy. Ny mahafinaritra amin'ilay CHAN tena ohatran'ny CAN aloha zany ny lazany aloha zany dia mandeha amin'ny télé mihitsy ilay izy a. Ary dia misy plateau mahafinaritra ohatran'ireny CAN ireny ary dia anisan'ny tena mahafinaritra ry havana ny logo-n'ny Coupe d'Afrique kosa rangahy rehefa miainga amin'ilay tsy logo iny fa générique misy ohatran'ny terrain foot iny ohatran'ny amponga iny milay rangahy iny. Ny championnat du monde ny handball zao dia any Egypte no atao. Le resy iza moa le resy le ty le resy France izy resy tamin'ny voalohany match voalohany resy sa vehivavy? Tsy vehivavy sy lehilahy mihitsy ve? Vehivavy sy lehilahy. Any Egypte vehivavy sy lehilahy. Vehivavy sy lehilahy mihitsy le izy. Ohatran'le vehivavy. Fa hiasa zany. Vehivavy le resy. Vehivavy le resy. Hitanareo ve ny entraînement le équipe de France lehilahy amin'ny handball rehefa ao anatin'le toerana anaovana entraînement? Baolina tenisy anankiroa. Anankiroa. Dia mandray ny tanana ankavia sy ankavanana. Dia atsipy. Atsipy le izy. Ohatra hoe misy rindrina ry zao, ho anareo le mijery. Misy rindrina ry. Dia alaina ny baolina tenisy anankiroa. Dia atsipy mafy be mankany amin'io rindrina io. Dia atao izay hisamborana azy roa. Ny fa Iza indray izy ty namorona izany? Jaona Fassbinder indray izy zany. Efa hatramin'ny ela iny fa fambolena réflexe. Kapoaka manko ny antsika zao no Torahana. afaka ho atao ohatra hoe Toraka kapoaka. Ny zavatra mahafinaritra amin'ny resaka fanatanjahantena ny ankizilahy ny Saint Michel mpanao basikety U14 zany dia champion tamin'ny coupe de Noël eto Antananarivo, mahafinaritra kosa aloha zany dia torahana voninkazo zalahy. Dia ny tany ketsa mahafinaritra fa dia mampirisika ny ankizy foana hanao fanatanjahantena. Hanao fanatanjahantena na lomano io na baolina kitra io na basket io na volley io na inona io. Rehefa milomano ve ka tena milomano be tena milomano be dia tsemboka e. Ohatran'ilay avy ny orana dia makao anaty rano dia tsy lena ve? Fa ny point varatra hoa tena fivoahako avy tao ohatran'ny tsy teo satria nieritreritra fa ohatran'ny mahafinaritra ilay ao anaty piscine dia ny orana nefa avy kanjo tsy Razosy a tsy mpanao baolina ange Elton John e ka ianao indray ny hamalimaly an'i Reginald Kenneth Dwight eto e fa nga mpanao tamin'ny Manchester City nga lery ay lery kosa kay tompona club any Razosy tompona club any Angleterre sa taloha sa zao Reginald Kenneth Dwight raha zany kosa tonga de raha mananjanary Albert de aloha atao hoe Njakatiana ihany fa iza ny tian-dRazosy hono ny Elton John sa le acteur Elton John maha artiste anazy aloha milay de ho antsika rehetra zay manaraka araka le resaka nataoko teo a anisan'ny mampalahelo ahy satria anisan'ny vehivavy tiako Lady Diana anisan'ny vehivavy tiako i Charlize Theron anisan'ny vehivavy tiako Leila Bekhti anisan'ny vehivavy tiako Marilyn Monroe efatra zay ny tononiko a fa misy valo izy rehefa mihaino sy miverina sy mijery ny tantaran'i Lady Diana Halle Berry Halle Berry Halle Berry iny ara navoaka ny tuyau-na fako tery amin'ny indraindray iny film iny indray i Catwoman navoaka ny tuyau ny rano be nisondrovaka tery amin'ny Zay zany mba tiako de Jessica Alba. Ina indray no tena isan'ny tiako Cameron Diaz. Eo ty, za koa ty tia Jessica Alba, za mba mifanisika kosa. Ka tia Holmes koa ny an'ilay. Mason'i Cameron tena. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy.